surrounded my life. Oh, and even in the storm, I can feel the calm, and here's the reason why. I know the peace speaker. I know him by name. I know the peace speaker. He controls the winds and waves. When he says peace, be still, they have to obey. I'm glad I know the peace speaker. Yes, I know him by name. There's never been another man with the power of this friend. By simply saying peace, be still, he can calm the strongest wind. So now I'll never worry when the storm clouds come my way. I know that he's near to drive away my fear. I can smile and say, I know the peace speaker. I know him by name. I know the peace speaker.
There's a lighthouse on the hillside that overlooks life's sea. When I'm tossed, oh, how it sends out a light that I might see. And the light that shines in darkness now will safely lead us home. If it wasn't for the lighthouse, my ship would be no It seems like everybody about us says, tear that old lighthouse down. The big ships just don't pass this way anymore, so there's no use of it standing round. Then my mind goes back to that one dark, stormy night when just in time I saw the light. Yes, it was a light from that old lighthouse that stands up on the hill. And I thank God for the lighthouse. I owe my life to Him. Jesus is the lighthouse, and from the ruts of sin He has shown a light around me, that I might clearly see. If it wasn't for the lighthouse, where would this ship be? I thank God for the lighthouse. I owe my life to Him. Jesus is the lighthouse, and from the rocks of sin He has shown a light around me, that I might clearly see. If it wasn't for the lighthouse, where this ship happiness is to know the Savior, living a life within His favor, having a change in my behavior. Happiness is the Lord. Happiness is a new creation, Jesus and me in close relation, having a part in His salvation. Happiness is the Lord. Real joy is mine, no matter if the teardrops start. I found the secret, it's Jesus in my heart. Jesus in my heart. Happiness seems to be forgiven, living a saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was
Why do you serve the Lord? Is it just for heaven's gain, or to walk those mighty streets of gold, or to hear the angels sing? Is it just to drink from that fountain that never shall run dry? Or is it to live forever, ever and ever in that sweet old by and by? But if heaven never was promised to me, neither God's promise to live eternally, it's been worth just having the Lord in my life. I was living in a world of darkness, but He brought me the light. You know I was living in a world of darkness, but He brought me the light. I've never seen your face, I know you're always there. You're caring for me, lifting every sorrow that I bear. And every day the journey brings me closer to your side, and forever in your presence I'll abide. I know we'll never have to say goodbye. I know you're always there in every way. And though the journey takes me far and wide, I know we'll never say goodbye. I know we'll never have to say goodbye. Never say goodbye. I know you're always there in every way. Oh, and though the journey takes me far and wide, oh, I know we'll never say, I know we'll never, never say, I know we'll never say goodbye.
ary isika hiara-maka ny salamo indray. Aleloia, hideran'i Jehovah amin'ny foko rehetra aho. Eo amin'ny fivorian'ny marina sy ny fiangonan-dehibe. Lehibe ny asan'i Jehovah, ka diniany izay rehetra mankasitraka azy. Madera sady malaza ny asany. Andeha hiara hivavaka isika. Ray malala tsara indrindra izay any an-danitra. Mideranao zahay, mankalaza ny anaranao zahay. Atolotra ianao manontolo ny voninahitra sy ny haja. Lehibe sy matalanjona tokoa ny asanao, ary izany no mahatonga anay iankohaka eo anatrehanao amin'izao sabata izao, satria anao izao andro izao ary masina ho anao. Mangataka izahay mba hamela ny heloka ianao hamindra fo aminay ary hanamasina ny fiainanay tsirairay avy. Ty fotoana folakandro ny sabata ity dia apetraka manontolo am-pelatananao, ny fanahinao ane hiasa amin'ny tsirairay avy, na ny any tokantrano na izahay eto, dia ny fanahinao rery ihany no hitarika anay, ary hamonto ny fonay tsirairay avy ka ho tany lonaka hitoeran'ny teninao ny fonay. Apetraka aminao ary izao fotoana izao, tonononay sy angatahanay amin'ny anaran'i Jesosy rery ihany mivavaka. Amen. Eny ary, koa satria efa natombontsika ny fotoana tamin'ny alalan'ny salamo, ny vavaka ihany koa, dia manolotra ny fiarabana fantompantenana izay hitako lahy sy hitako vavy miaraka amintsika amin'izao sabata tolakandro izao. Ia. Mamerina ny fiarabana ihany koa indrindraindrindra, mety tsy antsika ny fiarabana voalohany teo fa averina ihany koa. Ny fiarabana ho an'ireo renim-pianakaviana rehetra tratran'ny fetin'ireny, kanefa tsy ambakan'izany ihany koa tiako ny miaraba manokana ny vatosoa amin'izao hariva izao. Miaraba ny Alain ihany koa dia miaraba antsika tsirairay avy any an-tokantrano any, miaraba ny reny rehetra. Arapaitsika koa ireo teknisianina izay misahirana mafy mihitsy ao ambadika ao, toky Onja dia ny any amin'ny radio. Iza moa ny ao amin'ny radio? Nore, ia, Nore ny ao amin'ny radio ao, arabaina koa ianao Nore, dia mirary soa antsika tsirairay avy. Mino aho fa amin'izao ora sy fotoana izay tenenana izao dia efa tomombana ny feo, ny sary ihany koa antsika izay manaraka ny any tokantrano any, sy amin'ny alalan'ny pejy Facebook, dia mahafaly any amin'ny adavy hatrany tonga dia hanolotra ny metoetriky ny fandarantsika, dia avy eo tsika hiaraka hira iteran'Andriamanitra. Ny fandaharantsika androany dia somary havaka kely satria dia hiopana manokana ny amin'ny fetin'ny reny isika. Andro manokana ao anatin'ny taona izay atsiarovana neny. Dia izay izany no tena hibahana amin'ny fotoanantsika. Rehefa miresaka neny aloha dia ny ankizy dia voaresaka avy hatrany, dia mazava ho azy izany fa tafiditra ihany koa ny fandaharana ho an'ny ankizy. Amin'ity anio ity koa Alain no andefasantsika ny asa tanana izay vitan'ny ankizy teo aloha sy ireo firarian-tsoa izay nomen'izy ireo aneny. Ao aorianan'izay dia hiaraka amin'ireo pastora ihany isika hampahery antsika sy hizara ny teny mamy avy amin'ny tenin'Andriamanitra. Ohatran'izay izany no fandehany. Ankoatran'izay dia isy ankizy hovahintsika tolakandro ity, izay ataontsika hoe soa tena ny ankizy kely rehetrarehetra izay manaraka ny radiozisia sy manaraka ny fandarana, dia anisan'ny hovahintsika izy rehefa avy eo anisan'ny anatin'ny fandaram-potoana ihany koa izay. Tsy adintsony? Ia, andeha isika. Ataontsika hidiran'Andriamanitra ankalaza azy ihany koa endreny hamarony soa. Izay no lohateny'ity hira ity izay tianay ny araka iretina amintsika mianakavy, izany hira izany. No
ohatrany hitanao ery sika rehetra niaraka ny hira atao anatin'ny iriny hoe endreny amaron'ny soa satria raha hotanysaina tokoa ny soa zay nataon'andriamanitra vatsoa dia tsy ho voatanisy indrindra ny nataon'andriamanitra ho an'ny reny mpianakaviana rehetra amin'ity an'ity moa zany dia horesahana mandrakariva ny reny mpianakaviana dia tsy tantaraina fa marobe ny nataon'andriamanitra tamin'eny ary mbola ho ataon'andriamanitra ho an'ny reny mpianakaviana rehetra. Ya amin'ity an'ity Alain dia misy teny fikasana manokana izay natolotry ny sampana miadidy ny ankizy zany hoe isika rehetra ihany zany ho aneny dia ho zaraina ho atsika indray zany izy androany efa nizaraina tany amin'ny radio le izy kanefa mafisina androany dia ny Isaia 9:20 andininy 2:10 Isaia 9:20 andininy 2:10 ity zany dia atolotra ho an'ny manokana teny fikasana ao amin'ny tenin'Andriamanitra manao hoe aminaran'i Jesosy ary Jehova hitaridalananao mandrakariva sady ahavoky ny fanahinao ao amin'ny tany karakaina aza sy hampatanjaka ny taolanao dia ho tahaka ny sahavoton-drano ianao sy ho tahaka ny loharano miboiboika izay tsy mety ritra. Atolotsika ho an'ny ary ho tanteraka amin'ny eny sarotra ny lalana diavin'ny eny isan'andro dia nefany Jehova dia hitaridalana azy mandrakariva dia hanampy azy ahavoky ny fanahiny ka na dia tany karakaina aza no diavina ny fiainana manontolo dia rehefa sarotra dia toy nyreny tany karakaina reny tsy misy ninina dia nefany ahavoky ny fanahiny ahavoky azy mandrakariva Jehova ampatanjaka ny taolany satria mila hery ny asa mahareny mila hery be da be mihitsiny mila tanjaka dia Jehova no ampatanjaka ny taolany dia ho tahaka ny sahavoton-drano izy ary tahaka ny loharano miboiboika izay tsy mety ritra izara ny soa izara fitahiana mandrakariva ho an'ny hafa ho an'ny ankonany aloha dia ho an'ny manodidina azy ihany koa ary tsy mety ritra tahaka ny loharano izany fitahiana izay zarainy eny amin'ny manodidina azy sy amin'ny ankonany izany. Sotra vatsoina izay teny fikasan'izay ary anisan'ny hitako tena hoe mitombona ary saza ho an'ny eny mihitsy ilay hoe toy ny loharano miboiboika ny reny rehefa tsy eo zany le reny rehefa tsy tanteraka le teny fikasana dia ohatrany hoe maina zany le tokantrano tsy misy rano miboiboika fa rehefa tanteraka le teny fikasana dia tena tsapa mihitsy hoe misy rano ao amin'le rano miboiboika ao amin'le tokantrano zany hoe tsy mainakina tsy tany karakaina fa mahafinaritra. Misy tononkalo anankiray ity nateriny namatsika taty amin'ny radio Oasis zany reny mpianakaviana madame pasteur anankiray nanoratra azy ity tsy nosoratany ato moa zany ny mpanoratra fa hoe ity mba ho alefa amin'ilay fetiny reny dia mavaly any hamaky azy zany zao atolotra ho an'ny neny dia ho vakiana amintsika rehetra. Neny maminay tokoa ianao ry neny ny soa nataonao taminay tsy ho adinonay ireny ny fitiavanao ry neny hafa ihany niza olon-kafa eto tany nataon'Andriamanitra isa ianao hikarakara eny anabe hikolokolo anay zanaka mampara misy tsirony aminay ireo ezaka mafy vitanao nilofosanao mafy hatramin'izay ka hatramin'izao raha fisaorana aseho amin'ny teny tsapako tsy ahavaly soanao ry neny fa ny tompo an-danitra androtsa pitahiana be dehibe ho anao izay no irariana ho faranako ny teniko tiako ianao ry neny tena tsy hafeniko ny androko sisa rehetra ry neny tiako ho tarigetra ho avy tsy hoela Jesosy hitondra fiainam-baovao fa raha tampifaliana andova izany izaho sy ianao. Amen. Mahafinaritra zany iresadresaka kely tsika Alain hoe fa maninona moa no mila andro anankiray
hoe tena atsiarovana manokana zany hoe neny zany manerana zao tontolo zao tokoa dia samy mankalaza fetiny reny avokoa na dia tsy mitovy ara na dia tsy mitovy ara ny andro fa isaky ny firenena dia manana mankalaza zay fetiny reny mankalaza ny fetiny reny dia indraindray mantsy ohatrany hoe malaza kokoa ilay fetiny reny no fetiny ray fa maninona no manao an'izay maninona no misy an'izay zavatra izay zava-dehibe mihitsy zay fanontaniany vatosoa zay raha ibebe ravoavo zao ny anontaniantsika any dia hoy izy hoe tamin'ny andro ny fanjanahantany izy mbola tsy nisy mihitsy fa tateoriana kosa tsapa le hoe mavesa-danja ilay reny dia tsy nisy zany tamin'ny andro ny fanjanahantany fa amin'izao fotoana zao tena ankalazaina le fetiny reny amiko manokana zany tena tsara ny fisian'ilay fankalazana ny fetiny reny satria anisany ohatrany hoe mahatonga azy anana risim-pondray aorianan'ilay fankalazana ny fetiny reny satria tena mafimafy zany ilay zavatra ataon'ny neny sy ny renim-pianakaviana rehetra mafimafy io ary raha tsy tantaraina fotsiny hoe ny fiodikodina ny fikarakarany trano an-trano dia mandeha amin'ny kilometatra maro rehefa tambatra oza ilay mpandinika izay dia zay zany santionany fa hitako hoe ny antony tokony ny sin'ity fetiny reny ity dia zay mihitsy hoe rehefa vita zany ny fetiny reny ary zay ty irarena mba ho tanteraka dia mba manana heritsika vaovao indray ny renim-pianakaviana rehetra hoe atrihana indray ny manaraka ary mendrika ho an'ny eny zany fampirisihan' zany amin'ny fotoana fetiny reny ohatr'izao marina zany Alain satria rehefa tena dinihana dia ohatra ny adinodino tsy tsapa satria ohatra nefa iainana mandeha ho azy isan'andro zany le fiainany neny dia ohatra ny tsy tsapa ny mampavesatra azy tsy tsapa ny mahazava-dehibe anazy dia rehefa tonga ny fetineny ohatr'izao dia samy mametsovetso daholo ny tsirairay avy hoe zao tokoa kay neny any amin'ny tambajotra tserasera tsirairay avy dia maneho sary sy seho isan-karazany mahakasika ny neny ny fitiavany neny ny fiainana tokoa mantsy dia metomboka eo amin'ny neny zany tokoa raha vao mipetraka fotsiny ny zaza anankiray dia mivadika ny statut ny vehivavy anankiray tonga dia eo izy no mivadika hoe neny na dia mbola tsy mitrotro ary izy na dia mbola tsy fahitany eo ary ilay zaza dia efa eo izy zany dia efa niova ny statut zany dia lasa neny izy manomboka eo dia ny fitandremana rehetra zany dia 420 ora amin'ny 420 ora mandra-patapiky ny androm-piainany manomboka eo zany eny talohan'izay moa dia efa nisy fiomanana efa tsy maintsy efa niomana ny mahareny izy ary zany dia efa anisany avokoa fa manomboka amin'io fotoana io izy zany dia zay ny fiainany mitandrina izy rehefa mitoejaza ny reny anankiray dia mitandrina izy ny zavatra hohanina mitandrina izy amin'ny fihetsika ataony mitandrina izy amin'ny zavatra rehetra mihitsy ny amin'ny toe-pony sy ny toe-tsainy noho ny amin'izy noho ny amin'ilay zaza manomboka eo zany izy dia 420 amin'ny 420 ora ny zavatra rehetra izay ataony dia ho an'io zaza io avokoa rehefa teraka ny renim-pianakaviana dia ny tsy matory ao anatiny akoatra ny hoe ny faharariana ny fanaintainana ary io tsisy mazaka fa tsy ny vehivavy ihany no mazaka ny fanaintaina ny fiterahana io tsy ny lehilahy zany tsy mahatsapany io mialatsiny Alain fa tsy tsapanareo tena zany mihitsy tsy mahatsapany izy io fa tena hita mihitsy hoe endry Andriamanitra satria ny vehivavy nataony teraka tena zany efa narary-nify Alain ny narary-nify be aloha mbola tsy nisy fa mbola mafy mbola tsy narary-nify tena hoe narary-nify dia fa marary be fotsiny dia misy mitomany mihitsy ary tsisy afaka izaka azy afa-tsy nendrery ihany dia avy eo indray izy dia mbola mieritreritra ny fahasalamany mifoha amin'ny alina mampinono mandra-parain'ny andro indraindray misy dia manomboka eo mandra-pahalehibe na tanora ilay zaza dia mbola any ihany ny eritreriny hoe manao ahoana ty zaza ty efa netokantrano ilay zaza dia mbola any ihany izay mahatonga le hoe manomboka amin'iny fotoana ny toerany iny zaza iny mandra-pahafatiny reny mpianakaviana ankiray dia 420 amin'ny 420 ora ho an'ny zanany ny fiainany eny tsy hoe tavela akory dada amin'izany fa mizara ho an'ny ankizy sy no an'ny dada koa manao an'izay izy
mikarakara izy fa zany hoe latsapaka lalina kokoa ny andraikitry neny a ny amin'ny fitaizana ka rariny loatra raha ohatra ka misy zao fankalazana fetiny reny zao. Miresaka zany zavatra marobe zany Vatosoa dia misy zavatra tadidiko nataony neny dia nisy zavatra nataontsika koa tamin'ny heritaona raha tsy diso ao ho an'ny neny a tsy haiko raha hitany namana toky sy onja ao amin'ny lafiny teknika eo karoantsika rehefa avy eo mahakasika eo ilay kibony finosana iny misy an'iny hiry iny any a fa raha tadiditsika fa tatsaroako ilay izy dia niresahako dia raha hitantsika moa dia alevantsika any raha tsy hitantsika dia tsy maninona fa tena izay tantarainao izay mihitsy ilay niresahany hoe enao ilay tamboko enao ilay tantanana enao efa hatrany amin'ny efa lehibe dia mbola eo mandrakarivo ny mikarakara. Andeha angataka hira antsika rehefa avy eo alainy kanefa ny aloha vetivety fotsiny ndraiky izy malala ianao tsara ity resaka ity isy fanaovana fanomezana ho an'ny neny rehefa avy eo asa tanana kely anaovantsika fanomezana ho an'ny neny dia efa homanintsika reto fitaovana ireto. Za mihitsy taratasy efatra aloha mitovy loko zany hoe papier velin zany efatra mitovy loko dia anankiray hafa loko karazany firy zany le papier velin karazany roa fa firy ny isany dimy satria efatra no mitovy loko dia anankiray hafa loko zany zay tiatsika dia mila inona moa zany lakôly hety fitsipika na règle dia izay zany efa homanintsika ao fanoratana dia efa mihomankomana zany ny ankizy fa amin'ity fetiny neny ity dia fanomezana ho an'ny neny no ianarantsika. Andeha anaraka hira anankiray asika amin'ny lafiny teknika eo hira mahakasika an'izay hoe neny zay izay reny zay dia avy eo raisitsika avy hatrany ny vahiny kely. Neni tiku arabaina yanare chachi tifutani ti andro zay fetinare neni tsara nahitako masoandro nuni taizai nahatuizawanai neni kyomalala utaina neana mama saralocha uvalina suyana Chuani neni tsara nahitako masoandro hiana nuni taizai nahatuizawanai neni kyomalala utaina neana mama saralocha uvalina suyana kanito ponumbanau wela velu narine
isaorantsika ny tarika Giovanni Passera niaraka tamintsika tamin'ny izay hira izay a oela velona ny iny araka ny lohateny kira sy ny tononkira indrindraindrindra dia mba ho tanteraka amin'ny rem-pianakaviana rehetra ny izany. Eto ankaviako eto manana vahiny kely isika solotenan'ny ankizy kely rehetra izay irarosoa arovahiny mahakasika ny neny izany zao eto. Ny fanondrina moa zany dia tsy ny ankizy kely ihany mba hoe ho vahiny androany fa mba hoe nisy tanora ihany koa izay tokony hoe ny vahiny fa ho an'ny an'io zany aloha dia izy no vahintsika tsy izany fa i fanilo miaraba amin'ny fanilo. Manao antsika rehetra dia arabaina manokana ny reny rehetra. Misaotra ny fanilo izy zany zao no ankizy vahintsika zao metrahantsika fanontaniana tsotra vitsivitsy izy dia amin'ny faran'ny fivanianana eto dia irarosoan'ny ho an'ny reny izy ono fanilo izy fiatsoana ho an'ny neny ao an-trano neny ve sa maman sa izy fiatsoana ho azy neny neny zany dia ono inona zao inona sakafo tena tianao indrindra namboarin'ny neny hatramin'izay? Pizza wow tia pizza daholo ny ankizy rehetra ary mahafinaritra tokoa aloha zany zao dia hoe marobe ny rem-pianakaviana mahay mandro sakafo any mamany neny zany zao dia mahay mandro pizza izy mahay manao pizza dia irariana mba ho tahaka ny fanilo avokoa tsika mba mandro pizza fa tsy voatery hoe pizza vidy pizza dia ny manaraka fanilo inona mba mety hoe nanampianao an'ny neny tao an-trano sao dia efa mban'izy ohatra manasa vilia ohatra zany dia fanilo zany zao manampy aneny manasa vilia fa firy taona zao fanilo 6 taona zany tokony efa mahay manasa vilia kosa tahaka fanilo fa misy ankizy zany 9 taona 10 taona dia tsy mahay manasa vilia tandremo zany eny arany zao i fanilo dia anolotra teny firarintso ho an'ny neny miaraba ny reny rehetrarehetra ny tompony ombanareo mandrakariva dia raha tsisy anareo izay dia tsy ohatran'izao dia amen. Fokifoky ery ny rem-pianakaviana mandre an'izany satria ho an'ny anio tokoa zany zao rehefa nisy fifarabana ho an'ny neny dia rehefa miteny ohatr'izay ilay ankizy dia mitady angano any mason'ny rem-pianakaviana rehetra zany hoe fitiavana ny ao anatin'izay misaotra indrindra ny fanilo ary inona indray ty fantena farany inona mba afatra atolotra ho an'ny ankizy namanao rehetra mba ho andry zareo hoe zao raha ankizy tsy haiko izay mba teninao an'ny ankizy kely namanao mba manampy aneny fa tianareo izy dia atao izay mahasoa anareo ndry manampy neny fa tianareo izy raka izy ary ataon'izay mahasoa anareo misaotra indrindra ny fanilo ny amin'izay valiteny izay ty valinao eny na tsy ianao ve tena tian'ny neny eny eny dia izay valiteny vatana sa mahitsy izay ary no namariratsika ny fotoana tamin'ny vahintsika fanilo manaraka indray fanilo iny ary raso indrindra hira anankiray mbola mahakasika ny neny ihany atolotra ampitiavana antsika rehetra. Jani titen anambaza haminao ilaza tsuchisao izay ao am-poloao evity mitafotavo atanta safosafo tena ampiozarainy
nariva namazany ianao loazanona Tuvovani Junovin Sinenitina Je vis à fina Nyareta na uai Nitaiza na fatiai Amulumanuna Nyata vita lao nuiriku Zizanaku tiku Kize mahasu Nuheta hetaku Sumbinaku iyana Fafantatrao izay rehetra tao Eniho anao daholo hatraminy aiky manontolo Vononao ikolokolo Sombinako ianao Mino fafantatrao izay Hatraminy aiky manontolo Vononao ikolokolo Hasambaraku yana Si fifalina Dia sitina Tena fiadanaku Mamelona ni fu Na ino na manzo Tena fiadanaku Mamelona ni fu Na ino na manzo Isaorantsika miantsa ny amin'izay hira mahakasika ny neny izay fa dia mampihetsi-po ary mahafinaritra tsara ihany koa iny hira iny ary matetika atolotra amin'ny fotoana ny fetin'ireny toy izao efa hitaoko aketo koa volasoa miaraba ny volasoa aloha miaraba ny Alain dia miarabantsika tsirairay avy miaraba ny renrehetra natratra n'izao fetin'ireny izao za mihitsy hotohizantsika ny dinika mahakasika ny fetin'ireny no izantsika ny fandarina amin'izao tapany voaloha zao zany teo zany zay Sivatsoa dia niresaka hoe ohatr'izao no tombotsoa azo amin'ireny ohatr'izao avy ny asan'ny neny zava-dehibe neny toy ny rano neny maina ny ao an-trano ao raha vao tsy misy an'ny neny fa izy dia ataony loharano boboky dia namafisy ny vahiny kelyntsika teo ihany koa moa zany fa tena sarobidiny misy an'ny neny zatra misy anefa dia tsy vitsy ihany koa fa maro ny namantsika tsy manana neny satria fanodimandry satria zay moa no eto tany tsy maintsy misy zay fisarahany zay ary mbola misy an'izany hery zany koa raha moa hoe fisarahana dia tia ampahery zany zay mihinatandry ihany tia tapa-manaraka tia ho antsika rehetra zay mety hoe nilao zany nyreny ary fantatra fa manana tisy teo fijoroana vavolombelona ny amin'izany mihitsy koa volasoa izay ifampizarantsika ifampiarizantsika eto izany indrindra Alain sy isika rehetra izay miaraka amin'ity folakandro ity
fandalovana tokoa ny tany ary raha ho manokana zany zao dia ity zany zao no fetin'ireny voalohany hoe tsy otsony neny amin'ny heritaona ohatr'izao mbola nirarisoa azy mbola nanolotra tonkalikely mivantana ho azy teto tamin'ny heritaona fa ankehitriny dia ampahirantsika rehetra izay efa tsy otsony neny ho avy ny fotoana mbola ionana aminy te hiteny mafy amin'eny rehefa ohatr'izao hoe tiako be nao te hivavaka ho azy kanefa tsy afaka manao an'izay intsony fa mbola ho avy nefa ny fotoana dia izao ao amin'ny soratra masina ao amin'ny salamo fa 8:20 dia ny andininy fa 5 salamo fa 8:20 andininy fa 5 dia tiako zany mba ho atolotra ho antsika tsirairay avy izay hoe efa tsy otsony nentsika niteraka antsika izay fa efa miala sasatra dia tiako vakina amintsika lazain'ity andininy ity salamo fa 8:20 andininy fa 5 dia izao ny voalaza ao hoe rain'ny kamboty sy mpanome rary ny mpitondra tena Andriamanitra ao amin'ny fonenany masina ka zao mety hoe malahelo ny fo fa mahatsiaro fa Andriamanitra kosa nefany raintsika mandrakariva mety tsy ny zanaka ihany koa fa mety eo koa zany ilay mpitondra tena ilay hoe tsy otsony ny vady raha le reny zany ilay efa tsy otsony amin'io nefa ny olona rehetra miresaka ny amin'eny amin'izao fotoana izao dia raintsika rehetra foana Andriamanitra sady mpanome rariny atsika foana ary tsy manadino atsika fa mijery atsika fa any ambony any amin'ny fonenany masina dia mameno an'izay mpanga izay raha ohatra isika malahelo tsy fahadisoana izany raha ohatra isika mahatsiaro tena tsara ary izany hoe mahatsiaro ny soa nataony eny fa izao kosa ndeha tsy ho adinoina hoe manana an'Andriamanitra isika ao amin'ny fonenany masina izay mijery atsika mandrakariva dia andeha tsy hitanondrika fahanatena fa amin'ny fotoana anankiray ary kely sisa dia eona amin'eny eona amin'ny vady ihany koa ho an'izay ray efa nilaozan'ny vadiny ary afaka ifampirary soa sy faly hiaraka amin'indray fa na izany naty izany dia andeha izany ity fotoana androany ity hiarahantsika amin'ny faly hanomezana voninahitrin'Andriamanitra ary rarina soa ho an'ny ankonana tsirairay avy dia mamerina ny firarian-tsoa ho an'ireny rehetra ao anatin'izany tena mavesa-danja izay afatra fampahirezana tolotry volasoa izay ho antsika nanana reny izay efa nandao antsika rehetrarehetra dia ny vahaolana moa izany tsy hoe mitomany fa ny vahaolana dia ny manatanteraka izay afatra nataony hatramin'izay izany izy ary izay no nampahirezako an'ilay ankizy vavikely 3 mianaka no indray nilaozan'ity rem-pianakaviana ity tsy nety nangina mihitsy izy nampahery ny dadabe nampahery tsy nety nangina mihitsy izy 3 mirahavavy dia izao no teneniko taminy dia izay izy vao nangina hoy aho hoe asehoy fa manana anareo 3 mirahavavy neny dia izao indrindra ny fotoana hijoroana ireo vavolombelona matory izy mijoroa vavolombelona amin'ireo olona be dia be mamoaka faty ireo olona be dia be mamanga ireo fa manana anareo 3 vavy neny mijoroa dia tsy nitomantso zareo fa dia nijoro izy dia naneo hoe reto zahay na tsy ho ary neny izay mahita anay dia ohatry ny nahita azy ihany izay zany tena zava-dehibe ary izay no ampitaina amintsika rehetra izay mety hoe tsy manana neny izay nataony sy nampitaina hatramin'izay asehoiny amintsika dia tsy maty izy fa mbola iny amintsika iny izy tsika mihitsy satria tsika zanana ny raha ny ara-moany amintsika sa tsy zany dia fampahirezana ao antsika izany ary tokony ho izany no fiainantsika fa tsy hoe misaonana na ohatran'izany tsy ny vanim-potoana toy izao koa mantsy tsy fisaonana fa fizarana ny zavatra mampahery toy izany ka dia mirarisoantsika rehetra matory izy olon'ny fanantenana mantsika ialay dia izay no hoe andesika eo mba ny fitarian'ny fany masina zany dia ho mpampahery mandrakariva na dia hoe manana alahelo any anaty aza eny ary misy tanora izay nilaozan'ny reniny koa izy ireo dia ny anankiray tamin'ny zareo Prêt-à-po i Sarobidy Gabrielina raha tsy diso ny fanoanako azy dia namorona hira iray mba hatolotra ho an'ireo reny rehetra izay mbola velonaina soamatsara sy mino aho fa ho fahatsiarovany iny reniny izay nandao azy ireo tamin'iny taona lasa iny ihany koa ka ho atolotra antsika izany hira izany dia ao anatin'ny hira
satria tamin'ny fotoana lasa isika nanao asa tanana ho ihany manana fetiny reny dia ao anatin'ity hira izay atolotry sarobidy Gabrielina ity zany a no aseho anareo izay afaka mahita sary ireo sary natolotry ny ankizy nanao travail manuel rehetra voaraindray ho alefa amin'ity sabata ity dia izay no angatady ampitiavana ary no anolorana ao antsika rehetra an'izay a na amin'ny sary na amin'ny feo ihany koa ho antsika izay manaraka ny radio azisa sy ny pejy mivantana ny 106.4 FM. Lalu
ny zanakineny koa zany dia anisan'ny mahafaly azy hoe mahay zavatra fa rehefa tsy mahay zavatra ny zanakineny tsy mba mahavita zavatra ohatrareny nefa nampianarina dia anisan'ny malahelo izy tsy mahay zanako ka dia misaotra rakizy satria rehefa nampianarina teto nareo dia nampiarinareo izy dia nahay dia reny le izy eny ary koa satria fahitantsika zany hoe reny ny asa tanana zay nataontsika tamin'ny lasa mbola misy rehefa aveo dia mbola hisarintsika mbola tsy nandeha tokoa dia mbola andeha rehefa aveo fa ny tiako resana hoe rehefa aveo indray zany tsika dia anamboatra dia anisan'ny afaka ataontsika cadeau ho anneny ary mino aho fa anisan'ny tena mahafaly anneny mihitsy zany hoe cadeau zavatra nataon'ny tanany zanany tena anisan'ny mahafaly anneny zany ka dia araroty dia ataovy zany ho anneny dia izay ihany koa no somary ametrahako ny mandra-piresaka vetivety ho amintsika dia ho amin'ny manaraka indray fa vatsosy volasoa no eraka amintsika raha kizy amin'ny alalan'ny travail manuel izay iarahana amin'ny mianatra indray rehefa aveo dia mirary antsika mba hazoto tsara anaraka an'izay hatramin'ny farany oramamy rehefa mandeha izy ity dia ny ankizy indray zany izao no hiaraka natanteraka amin'ny programa rehetra dia izay no atolotra ao antsika rehetra dia samy mira dia place sodaly eny any place dia tonga soeto indray vatsoa tonga amin'ity tapany manaraka ity indray isika fa alohan'ny tena hirosotsika amin'ny hoe asa tanana ho an'ny ankizy dia misy hira zany aloha mba nangatahany alay manokana mba ho alefa ho anneny dia angatahantsika amin'ny ry zareo amin'ny lafiny teknika ao le izy dia le manao hoe kiby ny finosana fa rehefa aveo koroneny dia mbola hisy firarintsoa izay ho atolotry ny ankizanareo fa tsy hoe fandarana ho an'ny ankizy manokana le fianarana asa tanana dia aloha izay hiala kely fa na izany naty izany aza miala lavitra nareo fa mbola misy firarintsoa avy amin'ireo ankizy kely izay mpanao asa tanana ho anareo efa afaka rahantsika ary le hira dia andao iarahana mijery indray aloha Jikibuni funusana Sari tubu nilumanusaku Tawa ununi tumbu Sinyalebe Nutafi kwa tamini taje Lirano nuraku nifaningotraina teny izay izay masoay no tsy maintsy atao niovatra amin'ny fombafombanao
tsy mba volana izay nazoa no nitondranao ny mavesatra nyalina mazaina vao mifo de zao fona no ambetinjesakao ity zanako ity anaonamo ity zanako anaonamo ity zanako ity anaonamo ity zanako anaonamo de vita ihany ny sivy volana tonga nioza anolozana ny ainao mihitsy no tena mampanay fizimo no lasana tsinay nenyo eny ady fazanity o ampiozy tompo be fity tsy fantatsakory ny afoinao inona no avaliko izao tsy mba volana izay nazoa no nitondranao ny mavesatra ny alina mazaina vao mifo de zao fona no ambetinjesakao ity zanako ity anaonamo ity zanako anaonamo ity zanako ity anaonamo ity zanako anaonamo de misaotra ananjiamanitra todisoa isika mianaka nefa niasa masinao tsy niato teo fa nitohinjay teo no eo de nitsojo sy nitantana nanabe ny tena sy fana na de loajafy aza tsy sy farany nanasoa ireo taranany tsy mba volana izay nazoa no nitondranao ny mavesatra ny alina maraina vao mifo de zao fona no ambetinjesakao ity zanako ity anaonamo ity zanako anaonamo ity zanako ity anaonamo ity zanako anaonamo. Merci maman. L'occasion des fêtes des mères, je tiens à souhaiter un très heureux fête des mères à toutes les mamans. Vous êtes des êtres merveilleuses.
Vous avez fait tant de sacrifices pour nous. Nous vous remercions pour tout ce que vous faites. Que Dieu vous bénisse et vous donne toutes les forces nécessaires. On vous aime fort. Bisous. Bonne fête maman, Andriamanitra ny tanao mandrakariva, Andriamanitra ny ame fahasalamananao, Andriamanitra ny ame andro lavanao. Bonne fête maman. Manatona daholo, ny malalatsy foko, ity fetsony foko, sy tombavaka atolotra izao, ny tompony hitananao, mirary soa, mirary fety sambatra, samotahin'Andriamanitra ny tokantrano tsiraray avy. Tumesuyani Rahabalentra sa fetulenireetsau Rasus Yutain'Andriamanitra nenirehetra. Amen. Neni tico atsopo isan'andro na maraina natoandro neni. Tumesuyani Rahabalentra sa fetulenireetsau Rasus Yutain'Andriamanitra nenirehetra. Amen. Neni tico atsopo isan'andro na maraina natoandro. Irarina ampeny mba ho falatrany. Bonne fête maman. Bisous be. Neny malalo ny tombo ane hita ianao. Je t'aime. Neny, ianao no mitaiza mitsy mikolokolo mavitrika be kinga mahay. Ianao ilay niaritra tsisy mpisolo niezaka mafy ahasambatra anay. Ianao ilay olona tokana an-tany, tsy azo takalina koa amidy. Ny fantatra aloha dia ianao rery ihany, no mahery fo tsy miambo voadidy. Andriamanitra ny lanitra, hampipetrana maharitra, ka ahitainao indray, andova ny fiainana mandrakizay. Bonne fête maman. Bonne fête maman. Arabana ianareo, sady izao fetinao izao, utahiana ane ianao, mandritra ny androm-piainanao. Amen. Arabena ianao neny, nahatratra izao fetinao izao. Tsy manana ho atolotra betsika zahay fa ny fonay manontolo no afaka omeny ianao. Ary bavaka manao mba ho salama tsara sy utahian'Andriamanitra trany. Miarabany rehetra, tianay benareo, orika manome. Hoaneny. Ka mankasitraka nenyo, no nisovitanao, atolotranao itirity, ufaneumpity. Ka mankasitraka nenyo, no nisovitanao, ny tompo anyeombanao amizay rehetra tao. Faly miarabanareo renrehetra, tratra izao fetinareo izao. Irarinany ianareo mba ho lava andro iainana, hikarakarana ankizy, hikolokolona anay, ary hanabeazana anay. Bisous neny. Neny tiako ianao. Neny malalaky foko, ity fetsony foko. Sy tombavako atolotra izao, ny tombo hitantananao. Arahaba ary neny malala, ny tompo ombanao. Bonne fête à toutes les mamans. Bonne fête maman. Bisous maman.
miaraha-bandendrehetra natratran'izao fetin'izao mirarosoanao izay stada ary tsaroako mbola tianao foana zahay engany mba ho talian'i Jesosy hatrany ndrendrehetra ary mba ho lavandrianana ary mba ho tonga soa nindahatra avokoa ny rehetsinakona tanao. Noho ny fahatsarana n'izao fetin'ireny izao dia miarahaba sy mirarosoa anareo izay zanakareo. Votahinana ianareo rineny, omeny Jesosy fahasalamana ary omeny hery koa ahafahanareo mikolokolo anay. Misaotra ny eny, tianay be ianareo. Bisous! Ie, misaotra nireny ankizy ireny isika mahafinaritra mijery ny ankizy ao anatin'ny fahatsorany tanteraka dia misaotra indrindra. Mety misy latsaka angambany ao anatin'izy ireny toky nefa na izany ary isaorantsika ny ankizy dia rehefa voarahenina izy dia alefantsika eny ihany fa manana fankasitrahana koa isika volasoa. Ie, ity hira anankiray dia batolotra ity dia ho fankasitrahana ny reniny distrika rehetra any amin'ny misy antsika tsirairay avy ihany dia tsy iza moa izany fa ireo vadiny mpitandrina. Ie, ny reniny distrika dia atolotra ho antsika ihany koa ity hira ity mba hirariana soa izany dia ny tonony no henona tsara fa izay no afatra. Ie, dia zaraina amin'ny reniny rehetra ihany koa ny afatra ao anatin'ilay hira. Ie. Eny ary. Enough
ankasitrahana moa ny fikambanan'ny vadinam-pitandrina izay nanolotra ny hira iny ho an'ny reny rehetra sy ho an'ny reny rehetra manerana ny distrika rehetra, dia mirary soa indrindra ho an'ny raha vavy tsara rindra ihany koa izay reniny reny eny amin'ny distrika rehetra. Ya, hiditra amin'ny asa tanana avy hatrany tsika rakizy a. Vita ty asa tanana ty dia mbola misy surprise kely rehefa avy eo a, satria bonne fête maman tsika dia amin'ny fanolorantsika le fanomezana dia mbola izy hoe bonne fête maman eo. Ny ataontsika androany a dia fanomezana ho an'ny neny. Ty zany no ataontsika. Tsara be izany. Cadre photo zany a ametrahana ny sarany neny. Tsara be izy ato ry zareo amin'ny radio a. Ie, dia io zany a no andeha ho ataontsika androany. Efa nolazaina tamintsika ireo fitaovana izay ilaintsika, taratasy 4 mitovy loko, dia taratasy ray hafa loko anaovantsika ny voninkazo, dia rehefa avy eo sy taratasy afaka anaovantsika ravina, dia ny hety ny lakaoly ny fanopiana dia izay zany dia stylo na marqueur feutre. Dia misy taratasy ray noraisintsika kely ty zany le anankiray, zany hoe amin'le anankiray hafa loko zany dia ilany kely ihany no ampiasaina. Dia ty zany zao ny taratasy 4 amin'ity zany zao no alaintsika 4 dia zaraintsika 3 manaraka ny halavany ilay taratasy anankefatra, zaraina 3 manaraka ny lavany, satria 27 cm ny sakan'izy ity, dia rehefa zaraina 3 zay dia manome 7 cm. Raika amby roapolo. Raika amby roapolo. Satria avy aty amin'ny sakany no mizara 3. Raika amby roapolo marina samy volasoa, dia zaraina 3 le izy dia 7 cm avy zany ray roa 3, dia tapahantsika zany izay fizarana izay. Taratasy lehibe iray tahaka an'ireny fanoratana ireny zany no zaraina 3 ho antsika izay manaraka amin'ny feo, dia mahazo lavalava. Izy 4 zaraina 3 tsirairay avy dia mahazo taratasy 12 zany. 12 zany lavalava no azontsika. Avy eo iny tadidinareo moa nanao an'le voninkazo nataontsika farany nanamboatra tahony sika dia nahorintsika le izy tadidy, dia ohatran'izay ihany no ataontsika. Zany hoe asa efa mahazatra antsika zany no ataontsika androany. Raisina amin'ny zorony maka hazo kely na cure-dent na orina amin'izao koa ary izy dia mety koa izy na orina amin'izao ary alaina avy aty amin'ny zorony zany le taratasy lavalava iny dia ahorina manaraka an'ilay hazo lavalava izay indrindra. Dia atao an'izay daholo zany le 12 atao mitovy tsara. Ahoritsika zany miainga amin'ny zorony anankiray dia ahorina. Efa mahay tsara an'izay daholo ny ankizy fa dia hivoaka lasa lavalava tahaka ny tahona voninkazo, kanefa tsy voatery ho maitsomaitso izy amin'ity andro an'ity. Fohy ezahantsika zany mba ahazo lavalava tsara le izy, tsy asiantsika ny tahony indray aloha izy fa ahoritsika amin'izao. Zay. Tadidin'ny ankizy. Tadidy tsara. Rehefa ahorina le izy dia asiana lakaoly, zany hoe taratasintsika zany lasa ohatran'ny tahony, ohatran'ny lasa ohatran'ny baton, lasa baton. Dia atao an'izay avokoa izy 12, zany hoe efa anankitelo fotsiny zany ny ataoko zao fa efa navita maromaro tsika. Fa rehefa ao an-trano ao dia samy manao ao malama moa zany le latabatritsika dia
malama le latabatritsika dia tsy mety orina izy fa nefany a mahorintsika foana ataontsika zay hafitana azy. Tsy mety orina izy volasoa rahasoaloha ary amiverintsika ndre mandeha. Raha vao tsy misopirana tsara izy a dia tsy mety orina tsara lava be fa mila misopirana tsara fotsiny izany dia lasa lava tsara izy fa lasa fokely loatra zao zay. Zay farany sisa asina lakoly lambatra amin'izay tsika ay mbola manao voninkazo tsika ka manao voninkazo tsika. Mahita venika izy sao dia tsy hitako hoe lasa lavitra be a. Zay ao dia ray farany sisa izany hoe za zany hoy tia miraikitra mitsoka volasoa asiantsika sy ny volasoa lakoly le izy dia za indray a manorina anankiray farany averintsika ndre mandeha toy izao ny fanoronana azy. Avato amin'ny zorony zany tsika no manorina mitsivalana dia manjary lasa lavalava be le taratasy. Tadidinareo le nanao an'le tahona voninkazo tamin'iny tadidy tsara atao lavalava tsara arak'izay tratra hono izany le izy vakizy izay indrindra. Fa teo ambony kahe azo no nanorina dia ohatrany hoe malama tsara le izy mandeha tsara fa rehefa eo ambony latabatra malama le izy dia ohatrany mandeha miborisa fotsiny. Mitsoka mandositra le izy aleo ariny ahoriko dia afaka ay efa fizaikay volasoa fanovizana azy a dia azoa manao atoizantsika miasa. Aleha indray isika amin'ny alalan'le taratasy faharoa dia nizaraina anankitelo koa le taratasy a manaraka ny lavany dia anankiray na anankoroa amin'le izy ihany ny ampiasaintsika. Ataontsika maka efajoro isika. Dia maka efajoro enina zany isika, enina amin'iny zany a no anaovantsika voninkazo. Dia fomba fanaovana azy a akombona telo zoro aloha izy, telo zoro aloha akombona voalohany a dia rehefa avy eo a akombona faharoa, akombona fahatelo, rehefa nikombona le izy a dia faharitantsika amin'izay a ny sarim-boninkazotsika. Ao dia hitezana zany a manaraka n'iny felam-boninkazo a izay nataontsika iny. Zao nanome an'izao zany a le izy hitanareo nahazo felam-boninkazo nakombona telo zoro intelo zany a dia rehefa avelatra le izy a rehefa velarina dia mahazo voninkazo. Ao a dia ny anaovantsika n'iny voninkazo indray a lokotsika amin'ny feutre zany le izy manaraka ty zao stylo ny teto an-tanako fa adino koa tsy le feutre dia lokotsika manaraka ny felan'ny tsirairay avy. Ao a lokotsika manaraka ny felan'ny tsirairay avy hatramin'ny farany. Atao hita tsara zany ny mahavoninkazo azy. Adino koa tsy ambany atsy ny feutre volasoa dia atoroko any ankizy fotsiny aloha amin'ny alalan'ity zany ohatrany hoe stylo aloha zany ananako eto a. Mariana zany a ny felan'ny tsirairay avy eny ampovoany a manaraka ny sisin'ny felam-boninkazo a dia miverina makeo ampovoany lokoina tsara zany hoe miseho tsara zany ny faritra ny mahavoninkazo azy. Azontsika le izy eny rehefa voafaritra izay rehetrarehetra izay a
toy ny nanao ilay voninkazo tamin'ilay voalohany ry tadidinareo, nasiana tsipitsipika kely avy ao anatiny mivoaka makany ivelany. Izany hoe miainga eo amin'ny ivony voninkazo zany nanao tsipitsipika kely isika makeny ivelany, tsy atao tonga any ambony be tsy tonga eny amin'ny ivelan'ny voninkazo fa eo amin'ny tapatapany kely ambany eo fotsiny, dia manome endrika voninkazo kokoa izy. Atao ohatran'izay avokoa izy enina. Anankifiry ny voninkazo? Enina voninkazotsika. Firy zany zao ny tahony azotsika, ilay lavalava? Roamby folo ary ny voninkazo azotsika enina. Dia manamboatra ravina zany isika, efa tadiditsika koa manao ravina. Izany hoe mamerina fotsiny zany tsika fa ny fanambarana azy fotsiny samihafa. Avalina anankiefatra ny taratasy lavalava 2 centimetatra ny sakany dia mitovy halava amin'ny taratasy ny lavany. Avalina anankiefatra dia rehefa avy eo avalina efatra manaraka ny lavany zany dia avy eo akombona lasa lavalava. Dia tadidin'ny volasoa rehefa manety an'izy ity moa dia avy aiza? Avy any amin'ilay misokatra. Avy any amin'ilay misokatra be da be no hetezana satria raha vao amin'ilay mikombona dia lasa tsy ravina ilay izy fa silaka. Ohatran'ilay amin'ny volasoa tamin'iny. Ie. Dia ataontsika sary atsasaka ravina lavalava ilay izy. Ataontsika ho an'ny manaraka zany aloha dia mahita tsara izay ao anatin'ny Facebook zany na ny YouTube dia mahita. Dia rehefa velarina ilay izy dia mahazo ravina. Dia enina amin'iny koa zany no alaintsika. Enina amin'ilay ravina. Dia ireo ravina ireo zany ho apetakitsika tsirairay isaky ny voninkazo. Eny ary andeha ho apetakitsika ilay izy. Ravina kely moa ny apetaka volasoa. Voninkazo ny apetako. Mametaka ravina tsirairay amin'ny voninkazo tsirairay zany no atao izao. Voninkazo enina, ravina ihany koa anankenina, dia mba atao mitsangana kely ao aorianan'ny voninkazo ao ny ravina manana tsirairay avy. Mazava amintsika ao amin'ny radio ilay izy. Ninao fa mazava tsara. Sady famerenana izy ity satria zavatra efa nataontsika ihany. Efa nataontsika daholo fa ny fanambarana azy fotsiny no samihafa. Vita zany ny voninkazo samy misy ravina avokoa. Andeha amin'izay tsika anamboatra n'ilay ina moa? Cadre photo. Cadre photo. Reto zany zao ilay tahony anankiroa folo. Dia izao torohevitra ho antsika rakizy eny an-tsena eny misy mivarotra lakaoly baton ohatran'ity zany. Lakaoly baton. Dia andeha ity no ampiasaintsika sady ampianarantsika ny ankizy. Tsy voatery manana an'ilay pistolet fa inona ny ampiasaintsika? Labsy sy afokasika. Labsy. Dia ireto no atambatritsika zany. Amin'ny voalohany aloha zany dia atao izay habean'ny cadre photo tiantsika ho azo zany. Izany hoe ny anankiroa zany ny anankiroa fanandrify ao ambany dia ny anankiroa eo ambony. Rehefa mampiasa an'ity isika dia dorana kely ilay izy fa eo amin'ilay afo mangamanga no andorana azy. Dia amin'izay tsy maintimainty be ilay izy. Tsy hitantsika any amin'ilay sary ilay izy angamba ny amin'izao fotoana izao. Ilay tahony atao cadre zany averina tsara amin'ny habean'izay irarintsika ho habeany no ametrahana azy, ka ny anankiroa zany anankiroa aloha apetraka amin'ny fanitsy dia avy eo ohatra zany hoe mitsangana dia misy anankiroa hafa indray atao mitsivalana eo ambony rehefa avy eo amin'ny habe izay itiavantsika azy. Izay indrindra. Andeha ho mariantsika kely ny toerana asiana azy dia amin'izay tsy very.
eo zany zao no asiantsika lakaoly dia amin'izay mahitsy tsara. Tedorana eo amin'ny afo mangamanga ny lakaoly. Izay indrindra. Dia apetaka ny tahony. Atao mifanindry tsara, atao mahitsy tsara ilay izy. Afaka mampiasa labozia tsara mihitsy amin'ireny lakaoly izay lavalava vidiana eny an-tsena. Tsy lafo izy ity. Tsy lafo izy io a. Dia tohizana fanakaiky eo koa ny manaraka. Amin'ilay roa natao eo ambony izany izao dia ampiana namany manarakaraka azy avy eo ambaniny. Tokony hanana 3 avy ry zareo miaraka mitovy. Ahoana moa izany ny tenenana hoe paralèle amin'ny teny malagasy? Mirazotra. Ho an'ny zareo mirazotra mandeha 3 avy manaraka n'ilay habe efa nisafidintsika teo fotsiny. Asiana lakaoly kely daholo foana ho an'ilay ao ambany dia apetaka ny tahony eo ambony dia tsy voatery hoe mitovy fanandrify tsara izany fa tsy fa izay mihitsy ny haingony somary ohatry ny mivoaka kely leo ivelany. Mbola napahantsika mantsy izy iny rehefa ny veriko fa izay mihitsy vita zany izao ny teo ambony. Dia avadika antsika indray ilay izy avadika ilay izy satria lasa tao ambany manko teo ilay mbola tokana. Dia izao izany izy ampiana ny namany 3 avy ihany koa. Dia ilay efa 3 teo izany izao no efa lasa ao ambany indray mba ahafahana mametaka ny namanyity anankiray ity. Dia dorana ny lakaoly eo amin'ilay mavomavo, mangamanga fa tsy mavo. Dia apetaka indray ny manaraka. Tahony manaraka. Jerena tsara izany ny habehan'ny kadrantsika. Tsara tarehy ity kadrantsika ity rakizy a. Zay. Farany sisa. Aingana be izany sady mafy tsara izany ilay lakaoly izany amin'ilay baton, ilay dorana. Satria manko raha lakaoly tsotra dia sarotsarotra ho an'ity taratasy boribory naorina ity no Mety ifampipetaka. ihany izy volasoa fa elaela. Mety ihany ilay izy na tsy lakaoly baton ara fa somary elaela kely kokoa. Izay ianao vao afaka mamadika indray. Zay. Vita izany izao ny kadrantsika. Dia hoetezantsika kely ilay izy mba hisy endriny. Ny ato izao ohatra hoe ataontsika mahitsy. Reto ambany reto izany ataontsika mahitsy daholo. Dia ny ambony andeha ataontsika misipirana. Izao. Mba miendrika anazy izany. Dia ohatran'izay ihany koa. Ny ao ambany atao mahitsy. Ny ao ambany andeha ataontsika mahitsy. Dia ny ambony atao misipirana. Anetezana izany ilay morony ilay tahony ery amin'ny sisiny rehetra anankiefatra iny ho antsika tsy mahita sary. Dia lasa manome kadra tsara endriny tsara tarehy izy. Apetakitsika amin'izay izany ny voninkazo. Dorantsika. Atao amin'ny colbaton ihany koa izany ilay voninkazo amin'izay mipetaka haingana. Atao eny amin'ny zorony izany kay. Ataontsika eo amin'ny zorony ilay izy. Tiantsika metrahana azy izany. Fa tsika izany mahita hoe inona indray style anaovantsika anazy. Ohatra izany izao raha ohatra ny tia atao ity dia zorony ankiroa no asiana. Zorony ankiroa mifanohitra izany izao no asiantsika dia hafa ny dia ilay voninkazo izany izao araka ny hametahan'ny vatosoa azy ato dia mba misy somary lasa mitsangana ny sasany ankitelo no mifanome lamosina dia mampitsangana ny namany sy namosin'ny namany. Izany hoe voninkazo 3 isaky ny zorony izany no nametrahantsika ilay kadra napetakitsika eo ambonin'ilay kadra. Iza indray ity izany no ataontsika eto. Somary ataontsika mitodika aty.
le voninkazo anankitelo eo amin'ny zorony ankiray zany dia mety hoe afaka manana fitodika anankitelo ka notrany hoe mifamin'ny lamosina izy telo dia amin'izay koa tsy mipetaka be izy fa mitsangana somary mitsangana le voninkazo ary ny raviny moa ao anatin'izay dia isika mametaka no mikajikajy azy mba samy anana ny fitodiny ihany koa. Tsara tarehy ity cadre izay natao androany ity. Dia tamin'ilay mangamanga isika dia nasitsika taratasy kely hoe bonne fête maman. Dia izay tiantsika soratanao zany na nataontsika hoe neny tiako na izay tiantsika fa vita zany any cadre photo izay amentsika neny. Tsara tarehy. Ie, misy afatra kely zany ampitain'ilay ankizy hoe ao amin'ny namana toky. Eny ary mbola tsy vonina tsara zareo dia tsy maninona fa mazotoa zany manao asa tanana ho anneny. Afaka manao an'izay tsara tsika androany alina dia atolotra ho anneny ny apitso. Ie, dia alefa ny sary. Alefa indray sary amin'ny manaraka. Ie, ny firarian-tsoa avy amin'ny ankizy ho anneny efa vonina ndahoary hoe ho alefa ho anneny. Misy firarian-tsoa mbola tsy lasa tao dia alefantsika. En fait, maman et gros bisous. Saotra indrindra azy. Saotra ny ankizy isika. Misy hira. Misy hira ilay natolotra ho antsika neny eo tiako be enao dia mbola ho atolotra hatrany. Dia misy sary mbola tsy nandeha ihany koa ny amin'ireo asa tanana izay nataon'ny ankizy indrindrandrindra amin'izy ireny moa nirakitra n'izay nataony ho anisany koa asa tanana ho fanomezana ho aneny moa zany ie. Dia ao anatin'ilay hira koa no anarahantsika andreo sasany mbola tsy nandeha. Hira neny izay natolotra ny départementa zany mididiny ankizy ho aneny. Dia ao aorianan'izay andrayan'ny ireo pasteur isika dia mbola misy ihany hira izay natolotra n'ireo namana hoe ho aneny dia alefantsika mandritra ny fotoana izay andehanan'ny fandaharana manokana ataon'ny pasteur zany ny makasika an'izay. Izay miravavy dia ametraka ny mandra-piona. Dia mirary soa dia bonne fête maman. Bonne fête maman.
salasala ho tsara fiafara aza amavina lava fianao anenenyo no filamatro Piwi Jai, Jinenu Nyara.
amin'ny fifilena indray ry havana malala no fiara-panatsika trarotry nyity sabaty ity isorantsika andriamanitra nanome antsika nyity sabaty itya nafahantsika nitsahatra niaraka tamin'ny ary nandraisantsika fitahina anko nandritry ny sabata isorantsika anko izy ka mbola afahantsika manokana fotoana andiniana ny ten'andriamanitra amin'ity sabata volakandro ity miaraba pasteur Alfidy ary mirary ny fiadanantompo amintsika rehetra andao atsika ivavaka dia roso amin'ny fandinena ny ten'andriamanitra izay fototra amin'ny loha hevitra fifoazana iraka sy faminaniana. Andriamanitra soa raha inaizay ny an-danitra manotra ny tera sy ny saotra sary ny voninahitra ho anao zahay indrindra afaka nitsahatra tamin'ity sabata ity tombontsoa lehibe ho anay ny fahafahana mitsahatra na dia misy ny toe-javatra miseho manelona zao tolo zao aza ataovy tsapanay zany tombontsoa zany ary ataovy tsapanay ko ny fitahiana izay nomenao amin'ity sabata ity ankehitriny dia andinika ny tenao zahay irao aty anatinay ny fanainao masina lay mpitahadalanao amarina rehetra lay hanazava sy hanambara aminay ny zavatra rehetra araka voalazan'ny teninao aoka hiasa ty anatinay tokoa ny izany fanay masina izany amin'ny anaran'i Jesosy amen. Amen. Efa maromaro zay ny fotoana izay nandiny atsika n'ilay loha hevitra fifoazana iraka faminaniana efa mirositsika zany zao ny amin'ny iraka izay atrian'ny fiangonana iraka inko izay iantson'andriamanitra atsika tsiraray avy dia hitatsika eo fa mifandray avokoa reo zavatra anankitelo izay noraisitsika teo reo zany dia faminaniana dia niraka ary ny fifoazana izany satria mazava ho azy hoe raha maniraka atsika Jesosy Kristy dia mazava ho azy fa olona zay efa mifo olona zay efa miaino anaty fifoazana no afaka manatanteraka zany iraka izany lojika zany zany zavatra zany fa tsy hoe olona matory ako no manao iraka fa olona zay miaina ao anatin'ilay fifoazana zay ny tena antony nandiny atsika makasika an'ilay fifoazana satria io ny fototry ny zavatra rehetra io fifoazana io dia misy tokosandina zay manamafy an'izay le hoe fifandraisan'ny izy ireo zay zany dia makitsika anankiray eo amin'ny Jaona toko 20 ny andininy fa 1:20 sy 2:20 Jaona toko 20 andiny fa 1:20 sy 2:20 dia zao ny tenin'Andriamanitra ndao vakitsika ary indray Jesosy taminy fiadanana ho anareo tahaka nanyray ny ray ahy no anyrayko anareo kosa eto zao Jesosy dia manome an'ilay mission lay iraka tahaka nanyray ny ray aho izy no anyrayko anareo kosa fa miaraka amin'izay dia miteny izy amin'ny andininy fa 2:20 dia hoe ary efa nilaza izany izy dia nanisy fofonaina ka hoy izy tamin'ny raiso ny fanahy masina efa nampidintsika izy io tamin'ny herin'ny androany zany makasika le fanahy masina dia mazava be ny voalaza ny baiboly mazava be ny voalaza ny tahadalana izay nomenantsika fa miainga avy any fifoazana ny zavatra rehetra dia mazava be ny voalaza ny tahadalana aty hoe tsy misy ozy izy fifoazana sy fanavaozana zay tsy tare amin'ny fanahy masina ny fifoazana sy ny fanavaozana rehetra dia tarehan'ny fanahin'Andriamanitra ny manana anjara toerana lehibe ao anatin'ny fifoazana zany ny fanahy masina zay ny teboka voaloha zay amafisika tena manana anjara toerana lehibe ao anatin'ny fifoazana ny fanahy masina ary aoka tena resy latrany amin'izany mihitsy tsika ka raha manazavany amin'ity fifoazana ity tsika dia aza dino
fa ny fanahy masina no miasa atateraka ny fifoazana rehetra. Fanahy masina no miasa. Dia eto indray Jesosy dia manamafy indray fa nanome iraka izy ho an'ny mpianatra zany fa niaraka tamin'izay dia nyteny izy hoe raiso ny fanahy masina. Dia eto koa zany dia mbola mafisina fa manana anjara toerana lehibe amin'ny iraka zay atao ihany koa ny fanahy masina. Ka raha maniraka atsika Jesosy Kristy miantso atsika mba ho amin'ny iraka Andriamanitra dia aza adino fa manana ny toerana lehibe ao anatin'izay fanatanterahana ny iraka zay ny fanahy masina. Dia izay le jerevantsika tamin'ny faranteo pasteur Afily mahakasika an'le fandraisana an'le fanahy masina. Fandraisana ny fanahy masina voalaza ny ten'Andriamanitra. Misy le voalaza amin'ny asan'ny apôstôly tamin'ny andro Pentecoste anko moa zany le hoe fandraisana ny fanahy masina, ny ranorana aloha sy ny ranorana ao aoriana, zay ny asa ny vokatry ny asan'ny fanahy masina eo amin'ny fiainan'ny olona zany rehefa mandray izany fanahy masina izany izy. Inona no azotsika mafisina mahakasika an'izay zany mialoha ny idiratsika amin'ny toy ny dinidinika atsika. Io fanahy masina io moa dia nambaran'i Jesosy hoe ianareo ny tempolon'ny fanahy masina. Zay zany le hoe misy fahateram-baovao. Ary mbola ny teny moa Jesosy hoe omeko anareo ny fo vaovao mba hamantarinareo ny sitrapon'Andriamanitra. Dia mbola andresana teto ihany koa moa ny hoe izay tarihan'ny fanan'Andriamanitra no zanak'Andriamanitra. Zany hoe rehefa tsy eo mihitsy io fanahy masina io dia zavatra hafa no atao. Ary tena ilaina izay fiasan'ny fanahy masina izay rehefa andresantsika teo moa zany tsy izy io fa ilay fahazavan-tsaina voalohany indrindra afantarina aloha hoe mpanota mila tonga amin'ny tena fibebahana marina. Ary rehefa tonga fibebahana marina dia miakeloka. Ary rehefa miakeloka dia izao Kristy ao amin'ny efitra masina indrindra dia mamela ny eloka. Ary ny atao voavela eloka amin'ny Kristy amin'ny efitra masina indrindra ankehitriny dia izao ho voakosoka mihitsy ny fahotana. Ary mazava zany zay fa rehefa mandalo an'izay dia izao ho vonona tanteraka anatanteraka an'ilay iraka izay ampanaovan'i Kristy ny tsirairay avy. Marina dia tena marina mihitsy zay voalaza zay hoe mila voadiotsika no ny asan'le fanahy masina. Ary mbola ho amafisy koa amin'ny le andalateny voalaza ato amin'ny tadalana fiomanana amin'ny ranorana farany izay voalaza teo zay ao amin'ny pejy 510 dia zao ny voalaza ny hoe ny fanahy masina mirotsaka eo amin'ny ranorana aloha dia manadio ary manova antsika mandra-pahatonga antsika ho mpandresy sy ahazo fandresena amin'ny lafiny rehetra. Izany no fiomanana tsy maintsy ataontsika alohany ahavonina antsika handray ny ranorana farany. Efa nolazaina tamintsika tamin'ny heriny hoe le fanahy masina dia nomena antsika le fanahy masina. Fa ny olana zany dia le voalaza ny asan'ny apôstôly toko fahaseminy folo andiny voalohany sy faharoa dia le milaza izy hoe ny olana azy izy dia misy ireo mpianatra tany Efesosy zay nanontanian'i Paoly hoe efa noraisinareo ve ny fanahy masina fony voanina anareo? Dia namaly ireo mpianatra reo hoe tsy rainy akory fifanomena amin'ny fanahy masina. Zany hoe tsy tsapany zany ny le asan'ny fanahy masina eo aminy eo amin'ny fiainana. Nefa izy natao batisa, nefa izy nanolo tena zay hoe araka le voalaza teo hoe nibebaka izy, ny aikeloka izy dia natao batisa, nateraka indray dia nomena amin'ny fanahy masina. Fa tsy nisy akony ary tsy tsapany teo amin'ny fiainany le asan'ny fanahy masina teo aminy. Dia zay mahatonga anazy namaly hoe tsy rainy akory ny fifanomena amin'ny fanahy masina. Dia izay mahatonga le hoe le fanahy masina zay nomena zay mirotsaka eo amin'ny ranorana aloha izy dia manadio ary manova atsika. Dia izay le voalaza amin'ny pasteur teo hoe amin'izay fotoana izay tsika dia afaka hiatrika an'ilay iraka, ilay mission
zay aniran'andriamanitra atsika. Ya amafisina kely ny am'izay izao mantsy mialohan'ny anaovana ny batisa mantsy a de mila tonga ny tena fibebahana marina ary io zany le hoe mila maty ny amin'ny ota de ny mahatonga ny fanahy masina tsy afaka miasa mantsy a de tsy inona fa lay antsona hoe lay izao lay maizia ka raha vao tsy maty mihitsy zany zay lay hoe izao izay dia tsy misy nina azo atao ary zay mantsy no mampatahotra ny am'lay hoe atao batisa fa raha vao tsy tena tonga fibebahana marina de izao misy fomba fiteny hoe lasa nalevombelona ka rehefa mitsangana avy eo de tsisy fiovana hita ary eo indrindra lay fahateraham-baovao zany de mila tonga amin'ny tena hoe fibebahana marina izay afaka manonona ny masom-bovahany a ny vahotany ary am'izay fotoana zay de isy zavatra iova eo zay mantsy mahatonga ny hoe lay hoe famaizana ny olona rehefa tena fay de tsy manao an'iny tsony fa eo mantsy lay fitaka ataon'ity tontolo ity lay hoe tia ny fahafinaretana mihoatra ny fitiavana zany hoe ny fitiavam-pahafinaretana io zany de ny fahafinaretana manimba ny retsika ary rehefa simba ny retsika de tsy mandre na inona intsony zay le hoe maty fa manaiky an'le fombafomba de zay mahatonga lasa fombafomba fotsiny no arahana de mihevitra hoe ao anatin'iny fombafomba iny a dia lasa mety ao anatin'izay ary eo zany mila azo tsara zany a lay fiavahany fandresantsika teto foana moa lay hoe le tena ara-panahy firaisina amin'i Kristy fa tsy amin'ny alalan'ny fombafomba-pivavahana izay iny nefa ny matetika no tena resana hoe amin'ny alalan'ny fombafomba ianao de ho lasa masana tsia fa rehefa namasinana izay amin'i Kristy a tena zava-dehibe. Manamafy an'izay voalaza zay tokoa pasiora ny zavatra niseho tamin'ireo mpianatra tamin'ireo mpianatra atao amin'ny efitrano ambony a indraindray batsy a ohatra ny adintsika ny zavatra niseho a talohan'io de zavatra niseho talohan'io de mazava be a raisa maka ohatra sika zany a i Petera sy Andrea ry Jaona sy Jakoba zay voalaza ny tena Andriamanitra amin'ny Jaona toko voalohany ana Matteo toko faefatra de milaza ny fomba ny atsoiny Jesosy an'izy ireo zany de mazava be le voalaza ny tena Andriamanitra le Jaona toko voalohany fa mpianatra Jaona izy ireo mpianatra Jaona mpanao batisa efa mpianatra Jaona mpanao batisa zany a ry Petera sy Andrea sy ry Jaona sy Jakoba zany hoe efa nataony Jaona batisa zareo efa nataony Jaona batisa zareo talohany ny antsoiny Jesosy azy zany efa vita batisa tam ara-dalàna ara-baiboly mazava ho azy fa nandray fanamasina satria Jaona de volaza amin'ny Matteo toko fahatelo fa nanao batisa amin'ny fibebahana batisa ho amin'ny fibebahana zay le batisa ny Jaona zany hoe batisa ho amin'ny fibebahana ka reto mpianatra reto zany dia efa natao batisa ho amin'ny fibebahana de avy eo tonga Jesosy dia nanaraka an Jesosy izy ireo fa ny zavatra niseho mbola zay le hoe tsy safan'izy ireo le asa fanama satria ry Petera mbola nandany Jesosy sy ry Jaona ihany koa mbola nampiseho an'izay le hoe le zahoana zay hoe za teo voalohany teo lehibe hoe iza no amin'ny akavanany iza amin'ny akavian'i Jesosy zay matsy le isehon'le hoe izaho i Petera tafiditra anatin' zay ihany koa dia hitatsika fa tonga taty amin'ny asana apôstôly toko faharoa tsika teo zany voatanteraka le voalaza le andala teny amin'le tadalana hoe teo vo niova mihitsy zareo niova tao amin'ny efitrano ambony io voadio zay zavatra rehetrarehetra zay niala daholo zany zay zavatra rehetrarehetra zay zay niainany talohan'zay niala daholo ny fisaozahoana ny fitiavatena niala daholo ary rehefa nivavaka izy tao amin'io efitrano ambony io a dia latsaka le fanahy masina mazava be le tadalana sy ny zavatra niseho tamin'izy ireo ary manamafy an'izay voalaza teo hoe ny lay fizahozahoana ao anatitsika io zany a no manakana mihitsy zany ny fanahy masina tsy asa
amin'ny fahafinoana ary mbola hoe ohatrany hoe miandrytsika mivavakytsika hoe miandry ny fidotsan'ny fanamasina dia lasa ohatrany hoe Andriamanitra ve ny andrasana rehefa hoe mavavakytsika zany mangataka fanamasina de ohatrany hoe Andriamanitra ny andrasana hoe Andriamanitra aiza ihany le fanamasina araka ny teny fikasanao sisisy fa ny tena marina ry havana malala tsy Andriamanitra mihitsy no andrasana fa isika no mbola tsy vonina ny andray amin'ny fahafenony ny fanahy masina isika no mbola tsy vonina ny hiasany fanahy masina sy ho ampiasainy fanahy masina de amaky an-dalateny manamafy an'izay pasteur mahakasika an'izay ao amin'ny ty tahadalana ty ihany fiomana amin'ny rahanorana afara pejy 110 de zao voalazany tahadalana to hoe nomena ho amin'ny asa ny fanahy masina ozy izy nomena ho amin'ny asa zay zany izy hoe ifandraisan'le fanahy masina sy ny iraka nomena ho amin'ny asa ny fanahy masina tsy ho an'ny asa nofiditsika akory fa ho amin'ny asa miantson'Andriamanitra hataotsika tsy azotsika ampiasaina ny fanahy masina fa ny fanahy masina no ampiasa atsika miasa amin'ny olony amin'ny alalan'ny fanahin'Andriamanitra mba ho ty sy anao ny sitrapony mazava be le voalazany tahadalana nomena ho amin'ny asa ny fanahy masina de ianao zany tompoko raha ohatra ka mbola tsy vonina ianao ho amin'ny asa de ina moa ny ilana le hena satria tena Andriamanitra amin'ny supposito voalohany hoe milaza fa azo hery anareo izy Jesosy azo hery anareo amin'ny ila tsaha fanahy masina amin'ny hery hoentina amin'ny asa hery ho amin'ny asa ka ianao rehefa tsy vonina ny asa tsy mila hery ianao ina moa ny ilanao an'le hery de zay ko ny manamafy an'le hoe tena mifandray mihitsy ane le fifoazana sy ny iraka zay no diny atsika zany tena mifandray tanteraka ireo de ny fifoazana sy ny iraka zay samy asa ny fanahy masina daholo zany izy anakoroa ireo inona no amin'ny tenatsika an'izay dinika voalohan-doha an'izay zany sady fanamafisana ny zavatra hitatsika tamin'ny farany teo zany andao raisika ny teny zay voalaza amin'ny Korintianina voalohany Korintianina voalohany toko fa enina Korintianina voalohany toko fa enina dia ny andininy fa 1:10 de zao no voalaza ary efa mba toy izany ihany ny sasany aminareo sainge efa voasasa ianareo efa no amasininy ianareo efa no amarininy ianareo tamin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo sy tamin'ny fanahin'Andriamanitsika reo fepetra ireo zany de feno ahafahan'i Kristy maniraka ny mpanota anankiray ho vavolombelona ny fitoriana filazantsara mantsy de aoko ho fantatra fa tsy fampianarana akory fa raha tena tiana ny ahita fahombiazana de le fiovampo vokatry ny asan'ny fanahy izay no mahomby indrindra eo amin'ny asa zay ka zay nataony efa voasasy ianareo ary no amasininy ianareo ny fanamasinana de fanamasina mantsy ny toetra ary zay na tonga hoe izay ao amin'ny Kristy tena niny olom-baovao izy efa lasa ny zavatra taloha indreo efa tonga vaovao ireo ary nambara fa isika dia samy mpanota avokoa tsy misy marina fa lay fanamarinana izay omeny Kristy ny ahatonga ny mpanota anankiray ho marina fa raha vao miteny hoe zany marina de zay fanamarina tena ary zay le fandrika zay le manamary tena izay ary eo zany no hoe ny drafim-panavotana rehetra izany zay nataon'ny Kristy de anehoana fa manova ny fon'ny olona Kristy ary reo olona miova fo reo no andeha amita la iraka zay ampanao marina zay pasteur nomena ho amin'ny asa ny fanahy masina Andriamanitra dia vona ny anome ny fanahiny ho amintsika dia efa mazava amintsika zany ny tokony atao rehetrarehetra sy ny tokony ho fantatra mahakasika an'izay hoe fandraisana ny fanahy masina izay
fa ny amaranantsika azy a amin'ity tapany voalohany ty a dia andala teny ato amin'ity tahdalana tya fiomanana am'ranorana afara ny pejy 720 de izao voalazany ten'andriamanitra voalazan'ilay tahdalana azafady de ozy izy Kristy zany nolazainy eto noraisin'ny Kristy tsy tapaka avy tamin'ny ray izay tokony ampitainy amintsika zareo zany ny ohatra nation Jesosy a noraisin'ny Kristy tsy tapaka avy tamin'ny ray ozy izy a zay tokony ampitainy amintsika ny aina sy ny eritreritra ary mivavaka tsy ho an'ny mpianany samirery izy fo an'ny hafa koa no reo ora nolaniny miaraka tamin'Andriamanitra zay zany izy a nandany ora mihitsy miaraka amin'Andriamanitra zay le fifandraisana amin'Andriamanitra zay efa nazavaitsika no reo ora nolaniny miaraka tamin'Andriamanitra dia tonga nandroso isamarainy izy mba hitondra ny fahazavany lanitra ho an'ny olona hiraka io zay zao le hiraka no le fifandraisan'i Jesosy tamin'Andriamanitra dia isan'andro isamarainy izy dia mitondra ny fahazavany lanitra ho an'ny olona vokatry ilay fifandraisana amin'Andriamanitra lay firaisana amin'Andriamanitra de inona zavatra niseho nandray batisa vaovaon'ny fanahy masina isan'andro izy nandray batisa ny fanahy masina isan'andro Jesosy isan'andro dia feno fanahy masina Jesosy tsy indray mandeha any hoe tamin'ny oviana ianao natao batisa tamin'ny taona 10 taona lasa dia mena fanahy masina ianao tamin'ny 10 taona lasa zavatra azo antoko zay fa ankehitriny mbola miasa aminao ve le fanahy masina mbola feno le fanahy masina avy ianao sa tahaka anareo vijinina 5 adala azadino a fa le vijinina 5 adalany e tany voalohany nanana solika izy ary ny rehetra mifanalana fa rehefa ela naritrela le papakatra de lany ny azo solika lany le solika de tsy na fa mifanahy masina neny solika e lany rehefa naritrela naritrela ny fotoana nandritry ny alina zay mampiseho toejavatra fitsapahana sy ny sisa nandritry ny alina iny na nisy ihany koa ny fiemorana sy ny fatoriana satria natò daholo tany nandritry ny alina dia lany ny solikany nandritra zay fotoana zay de zay zany no tena zava-dehibe n'izay voaraisika tamin'ilay andala teny teo hoe Jesosy a dia nandray ny batisa ny fanahy masina isan'andro Jesosy Kristy ary tianaramba izany anko no tanteraka ny fiainantsika Jesosy de efa nilaza atao amin'le toko sy andriny vaky itsika voalohany indrindra le jaona toko 20 de efa nilaza Jesosy hoe raiso ny fanahy masina igny ane ka tena mba ho feno fanahy masina isan'andro isika ho feno fanahy masina isan'andro ka araka ny teny teo pasteur hoe le hiraka ane tsy programa le izy hoe am'izao tsika no hitory am'izao no anao programa fitoriana tsy izay ane le hiraka e fa isan'andro ianao zany rehefa feno fanahy masina dia mandeha mitory ny filazany tsara amin'ny fomba rehetra eo amin'ny fiainanao satria zay le hoe vavolombelona rehefa mahazo an'le hery ianao dia lasa vavolombelony Jesosy Kristy ianao amin'izay fotoana zay andaotsika naraka hira anankiray dia hiditrisika zany amin'ny tapany faharoa amin'ity dinidinika amin'ny ty androany ety If I allow
Chiaveriao raha tsy teo ianao teo anilako isan'andro nampatsiaro ahy sy ny tantanay ho amin'izay soa zay maharitra tsara lavitra hombaninao ai Jesosy zany indrindra no manaiky ahy ihira hoe Sana Vunina Itrasi Azaku Luatu Lujo Muana Zeso Pena Samba Kasatrika ny atokopira zay nampita afatra tamintsika tamin'ny alalan'ny izay hira izay mirosotsika amin'ilay hiraka zay niantson'Andriamanitra antsika dia mazava lay afatra zay hoentina ao amin'ny Apokalipsy 7:10 no milaza an'ilay afatra dia efa novakitsika izy io raha mamaky tsika amin'ny 9 amin'ilay Apokalipsy 7:10 dia
milaza ohatran'izao ny ten'andriamanitra hoe anisy anjely ray koa nanidina teo voalanitra nanana filazantsara mandrakizay izay hotoriana amin'ny firenena amin'ny monina ambony tany amin'izay monina ambony tany manana filazantsara mandrakizay izay hotoriana amin'ny zay monina ambony tany amin'ny firenena rehetra sy ny fokom-pirenena sy ny samy hafa fiteny ary ny olona rehetra. Ny afatra zany dia lay filazantsara ny zavatra izay hotoriana dia lay filazantsara mandrakizay ary le filazantsara izay hotoriana dia le voalazany eo ambany eo dia misy telo zany izay hoentin'ny anjely anankitelo izany filazantsara izany dia nijerevantsika tamin'ny faranteo lay afatra fahatelo le afatra fahatelo izay eo amin'ny apokalipsy toko fa 7 dia amin'ny 9 no misy an'le afatra fahatelo dia zao ny voalazan'ny taridalana izay mampahafantatra atsika hoe inona moa ny votoanton'io afatry ny anjely fahatelo io, inona ny votoantony izy io mba tsy adiso atsika ny amin'ilay fitoriana ny afatra izay hoentitsika dia inona ny votoanton'io afatra izay hoentin'le anjely fahatelo. Ao amin'ny taridalana tondra lohateny hoe événement des derniers jours amin'ny teny frantsay zany événement des derniers jours dia lohateny zany na chapitre au cœur du dernier message divin zay zany le lohateny dia ao anatin'io lohateny io no manazava tena vantana mihitsy sady mahitsy ny votoanton'ilay afatra zay hoentin'le anjely fahatelo. Dia zao ny lazainy ovakiko amin'ny teny frantsay le izy dia ozy izy: plusieurs membres m'ont écrit pour me demander si le message de la justification par la foi est le message du troisième ange. Hatreo aloha zany maro izy izy ireo mpino zay nanoratra tamiko zay manontany aho izy izy raha ny afatry ny fanamarinana amin'ny finoana no afatry ilay anjely fahatelo. Dia ozy izy: j'ai répondu, namaly zany ny mpanompo vavin'Andriamanitra dia zao no navaliny, j'ai répondu, c'est le message du troisième ange en vérité. Mazava be ny taridalana zay tokoa izy izy ary marina tokoa en vérité, marina tokoa fa zay no afatry ny anjely fahatelo dia tsina zany fa ny afatra ny famarinana amin'ny finoana. Aokotsika zany tsy salasala ny amin'izany taridalana izay homen'Andriamanitra atsika izany ary aokotsika tsy hijery zavatra hafa indray. Zay koa pasteur no olana indraindray lasa mikaroka zavatra hafa tsika fa mazava ny taridalana hoe ny afatry ny anjely fahatelo dia ny afatry ny fanamarinana amin'ny finoana. Dia ho azavaintsika izy io zany hiditra amin'izay tsika fa hotoizao kely aloha lay citation zany na le andala teny zay voalaza zany dia zao ny toyiny: le Seigneur dans sa grande compassion a envoyé un précieux message à son peuple par les frères Wagner et Jones. Andriamanitra izy amin'ny famindrapony lehibe dia nandefa afatra sarobidy ho an'ny vahoakany tamin'ny alalan'ny olona anankiroa dia ny rahalahy Wagner sy ny rahalahy Jones. Dia zao ny toyiny: ce message avait pour but, inona no tanjon'io afatra io, afatra le fanamarinana amin'ny finoana zany. Ce message avait pour but d'exalter devant le monde le Sauveur crucifié pour les péchés du monde entier. Zay zany ny but an'le message, d'exalter, manandratra an Jesosy Kristy eo anatrehan'izao tontolo zao, an Jesosy Kristy zay maty noho ny fahotany zao tontolo zao, sacrifié pour les péchés du monde.
il présentait la justification par la foi dans la rançon. Zay tsinona fa zay mampiseho ny fanamarinana atsika amin'ny finoana amin'ny alalan'ny onitra rançon, onitra zay nataony Jesosy Kristy. De inona ny fiatraikan'izay de toizany ly sady azavainy, il invitait le message zany le hoe il io zany, il invitait les gens à recevoir la justice du Christ qui est rendue manifeste par l'obéissance à tous les commandements de Dieu. Zany hoe manasa ny olona rehetra izy handray ny fahamarinan'i Jesosy Kristy amin'ny alalan'ny finoana. Handray ny fahamarinan'i Jesosy, justice du Christ, fahamarinan'i Jesosy amin'ny alalan'ny finoana, ary miseho kosa, miseho manifeste par l'obéissance à tous les commandements de Dieu. Miseho amin'ny fankatoavana ny lalàn'Andriamanitra rehetra izay le hoe fanamarinana izay niraisina amin'ny finoana izay. Zay zany le andalateny zay novakina fanamafisana izay andalateny zay fanamafisana lay apokalypsy 2:10 ny afatry ny anjely fahatelo fanamarinana amin'ny finoana. De andao atsika pasteur somary anazava kely mahakasika an'izay zavatra izay. Ny Romanina 5:5 andininy voalohany, Romanina 5:5 andininy voalohany dia mivaky toy izao: ko amin'izany satria efa nao marinina tamin'ny finoana isika dia aoka isika anana fihavanana amin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny Jesosy Kristy tompontsika. Zava-dehibe ity hoe fanamarinana ny mpanota ity, satria ny mpanota rehefa nibebaka dia ho amarinina, fa tsy mijanona eo amin'ny fanamarinana io fa miloso midingan'ny fanamasinana. Fanamarinana matsy tonga dia zavatra anankiray, fa ny fanamasinana ny tena zava-dehibe. Ny fanamarinana dia fananana zo hiditra ho any an-danitra, tsy hoe tonga dia tafiditra any an-danitra, fa manana ny zo hiditra ho any an-danitra, fa izay masina no tafiditra any avy. Io zany mila azo tsara, satria miteraka olana ny tsy fahazahoana zay eo amin'ity fanamarinana finoantsy miteraka olana be dehibe, ka mila azo tsara aloha zany izay. Tsy misy marina na dia iraira fa samy mpanota avokoa. Fa Kristy nanaiko faty teo amin'ny hazo fijaliana, rehefa nyteny zay vita dia nanana ny fahefan'i Kristy anamarina ny olona rehetra, ny mpanota rehetra. Io zany mpanota na iza. Fa mifandrika masy dia eto nyfandraisan'ny rehetra azy, ay efa nao mariny Kristy afaka manao zay tiana. Eo zany ilay fandrika. Tsy zay le izy, fa fanamarinana fanananao zo, fa mila miroso midingan'ny fanamasinana. Dia iny zany lay hoe, io moa zany rehefa resahana dia hoe ny fanamarinana zany dia isaina ho an'ny rehetra na izy na izy. Fa ny fanamasinana kosa zaraina. Andray ohatritsika mba azahoana za zany mananjanaka 4 mianadahy zay mivady. Dia lasa nianatra izy ireo, fa nanomana mofo ato an-trano izay isaiko an'izy 4 mianadahy. Fa rehefa tonga izy dia miresaka aminy zanako nisy mofo ao ho anareo 4 mianadahy. Dia raha miteniny anankiray noana dia tonga izy dia ameo anaro le mofo e. Zany hoe nisaina ho azy zay. Ka eto le mila azo sy mazava tsara hoe nisaina ho an'ny rehetra, ho amin'ny mpanota na iza. Ny fanamarinan'i Jesosy. Na inona fahotana vita ny olona anankiray dia nisaina ho azy zay, fa mila raisina zay. Mila raisina. Ary eo antsy mifandrika. Ara-tsaina fotsiny no andraisana an'izay hoe ara-pahalalana. Fa misy vokany mihitsy zay zavatra hoe mila raisina.
ka ny fandraisana azy zany dia rehefa miaiky sy ny bebaka ny olo anankiray dia amarina ary porofony izany fanamarinana zany a anisan'ny anehoana anankiray zany zay faneken'ny fanamarinana ny olo anankiray rehefa manaiky atao batisy izy de porofony fa ekenya lay nanamarinana azy zay mantsy nampatonga an Jesosy ny teny nanao an'izao rehefa avy izy nanantona ny Jaona mpanao batisa de hoy Jaona hoe nany amafekam-panao raha tsy mendrika tsy afaka anao batisa fa ny teny Jesosy ekeo ihany ankehitriny fa zao natanteraka an'ino izy famarinana rehetra ny tiany Jesosy ao ambary rehetra zany zao le famarina de le ny olona rehefa mibebaka de atao batisa izy ary zay nanompo satria mila tonga amin'ny fahateraham-baovao ny tena kristianina marina ka eo zany a mila azo tsara zay a izay hoe fanamarinana zay dia rehefa tonga lay zanako zany dia omeko azy lay mofo zay fa nomaniko azy reo rehefa raisiny lay de ekeny zany zay fa izao rehefa raisiny zay de zao raisiny fotsiny le mofo fa miteny aminy a fa nareo zanako a manaiky ny fitaizan'ny papanareo ny ny lay hoe zaraina indray zany de le fitaizana anana ny toetra mendrika de raha am'izay lazaintsika azy de hoe iditra ny fanjakana de zao zany misy famaritana zay omeny boky ity mahakasika an'io fahamarinan'ny Kristy io de zao no ambara ao amin'ny boky Christ our righteousness zany no angalana azy de zao no voalaza ny fanamarina finoana zany izy de hoe asan'Andriamanitra izay mametraka ny voninahitry ny olona ao amin'ny vovoka izany sy ny manao ho an'ny olona izay tsy hain'ny olona atao ho an'ny tenany amin'ny heriny rehefa mahita ny mahatsinitsina azy ny olona dia vonina ny hotafiana amin'ny fahamarinan'ny Kristy izy ary tena zay indrindra tena zava-dehibe zany zay io mantsy lay izao ny tena olana araky nefa nresantsika teto fa rehefa mamela tanteraka an'ilay izao miosy mivovoka tanteraka an'ilay izao de am'izay fotoana zay no afaka tanteraka an'izay fanamarinana zay eo moa zany lay tenenina hoe mitafy ny fahamarinana dia andonge jerentsika ny voalazan'ny Galatiana makasika an'izay zavatra nyresahana tamintsika teo izay de zao no voalazan'ny Galatiana toko 7 andininy 7 Galatiana toko 7 andininy 7 fa na iza ianareo no natao batisa ho an'ny Kristy de nitafy any Kristy zay le fanambarana teo zany zany afatra izany zany de ilay zany hoe ny afatra voalohany efa nresantsika tany amin'ilay Lioka toko 4:20 ny andininy 7:70 inona lay afatra de ny fibebahana sy ny famelan-keloka zay ny afatra zay ary tarihana ny olona zany no tonga fibebahana ary raha ny tena izy ianareo ny vavolombelona ty de za zay mitory zany vavolombelona zay afatra hotorina ary eo zany mila azo tsara ka mila mafisina aloha ny atao hoe finoana satria io no miteraka ny olana maro samihafa de ny famaritana ny finoana izany a nditatsika any amin'ny Hebreo toko 1:10 Hebreo toko 1:10 de vakina ny andininy voalohany ary ny finoana no fahatokinany amin'ny zavatra antenaina fanehoana ny zavatra tsy hita zany hoe raha vao miresaka finoana ianao zany de ireo zavatra efatra reo ny ao anatiny fa tsy miteny finoana fotsiny fa le zavatra efatra zany de hoe fahatokina ny fahatokina zany efa nanako fa le zavatra antenaina no apetraka faritana zany le zavatra antenaina de izao fanehoana ny zavatra tsy hita ny fahatokina sy ny fanehoana efa nanako reo fa lay fanantenana sy lay fanehoana le zavatra tsy hita reo zany le apetraka noho izany ny finoana zany a dia lay fanantenana mila mazava tsara mila apetraka mazava tsara zay ka izao zany raha miresaka an'io fanamarina io isika de zao mino fa rehefa tonga amin'ny fibebahana maro de voavela ny eloko zany hoe izao
ny fanantenako zany de hoe voavela ny eloko fa le hoe fanehoana zavatra de zao maneho fa tena voavela ny eloko ary eo le fandrika betsaka mantsy no miainany hoe efa nao marina fa ny mbola fiainany teo ihany teo tsy miainan'le izy izy zany tsy miseho le izy zany satria le finoana resantsika teo de zany de hoe fanantenana fanehoana ny zavatra tsika zany hoe le asa nataon'ny Kristy izay manamarina tsisy mahita an'izay fa porofoko kosa aseho le izy zay ny olona miaina amin'ny fanamarinana ny finoana ary mila azo tsara zany zay fa eo no miteraka olana be dehibe ka lay famaritana ny finoana zany mazava ny ambaran'ny soratra masina de ny fahazahoana ny finoana io anefa de mazava tsara ny Romanina toko 10 Romanina toko 10 ny 7:10 de zao no vaky ny teny koa ny finoana de avy amin'ny toroteny ary ny toroteny kosa avy amin'ny tenin'ny Kristy hitantsika amin'izay zany tsy hafa miala rehefa tsy miaraka amin'ny Kristy ianao tsy ho tafavoaka ao anatin'izay zavatra io de mbola hamafisin'i Jesosy Kristy zay any amin'ny Hebreo toko 12:2 tompon'ny finoana sy mpanefa azy zany hoe asa tanteran'ny Kristy tanteraka fa ekena amin'ny finoana ka ny zavatra tsy hitan'ny maso zany de amin'ny finoana no anekena azy tsy avy amintsika tsisy asantsika io ary tsisy anjarantsika fa fahasoavana izay omen'ny Kristy ary ny famonjena ny olona de amin'ny alalan'ny fahasoavana irery any de ny porofona zay amin'ny fanamarinana ny mpanota izay nasainy tsy mijanona eo amin'ny fanamarinana fa miloso amin'ny dingan'ny fanamasina de ny fanavoazana ny toetra de efa nresahana teo moa lay io zay isan'andro io zany fanamasina io fiainana isan'andro ary mandritra ny androm-piainana zany mandrapiavin'i Jesosy satria zay tsy manam-pahamasinana tsy hitany tompo zay volazany Hebreo zay tsy manam-pahamasinana tsy hitany tompo izy ny apokalypsy indray milaza hoe tsy mba hidina tsy hiditra mihitsy zay tsy masina amafiso kely le volaza zay pasteur amin'ny Efesiana toko 2 ny 9:9 ka hatramin'ny 10 dia manamafy tsara manazava tsara n'ilay volaza teo le Hebreo toko 1:10 le finoana fatokinany amin'ny zavatra antenaina fanehoana zavatra tsy hita zany de zao le volazan'ny Efesiana toko 2:9 ka hatramin'ny 10 fa fahasoavana no namonjenanareo amin'ny finoana ary tsy avy aminareo zany fa fanomezana avy amin'Andriamanitra tsy avy amintsika fanomezana avy amin'Andriamanitra ary tsy inisiativatsika mihitsy tsisy avy amintsika io tsisy inisiativatsika mahakasika ny famonjena sy ny fanamarinana Andriamanitra no nandray inisiativa ny anamarina itsika mpanota ary zay le voalaza teo hoe isaina ho an'ny olona rehetra ny fanamarinan'i Jesosy Kristy le avitra nataon'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana dia iny zany no ataontsika hoe antoka na garant ny amin'ny fanamarinana ny mpanota dia ampy ho an'ny olona rehetra ny fanamarinana avy amin'i Jesosy Kristy no ny sonina zay natao ny Jesosy fanomezana lizo izy zay le hoe fahasoavana zany ny lizy aloha fahasoavana zany zay ho an'ny olona tsy mendrika kanefa nomena zavatra zay le hoe fahasoavana de zao nefa le izy fanomezana koa le izy fanomezana de eo le miditra le hoe rehefa ny saina le ohatra ny resan'ny pasteur teo momba le ankizy ny saina ho anazy lay mofo de omena azy le izy fa ny ataony mila mandray izy de manaiky an'le izy de zay le voalazan'ny Efesiana eto hoe fahasoavana le izy fahasoavana le namonjenatsika amin'ny finoana de le finoana le voalaza teo zay tena mazava tsara mihitsy ny dikan'izay le hoe amin'ny finoana zay fanomezana avy amin'Andriamanitra mila mandray zany ianao fa tsy hoe ianao no miezaka mba ahazo an'le izy fa mandray ny ataonao mandray fa tsy amin'ny ezaka avy aminao zany tsy avy amin'ny asa zay ataonao de amafisina amin'ny 9 mantsy zay de hoe tsy avy amin'ny asa azy izy tsy avy amin'ny asa fandrao isy irehare hoe
satria za efa ohatran'izao za efa manao anitsy za efa manao anitsy a ka mendrika ny amarinina eo anatria tena mazava le tena andriamanitra hoe tsy avy amin'ny asa ozy izy fandrao isy ireare fa inona arany tian'olazaina zay nazavay pasteur teo de amafitsika lisy hoe rehefa nomena atsika maimaimpona zay man'ny alala ny fahasoavana lay famonjena ny fanamarinana nomena atsika maimaimpona inona ny fiatraikan'zay inona ny vokatr'zay eo amin'ny fiainatsika de ny andin'ny fafolo no manazava azy de ozy izy eo ny andiny fafolo fa asany isika maro tsara asan'andriamanitra io a andriamanitra foana zany zao miasa asany isika ozy izy de eto am'izay zava-dehibe voaforona tao amin'izy ozy izy tao amin'ny Kristy Jesosy de zay le galatianina vakina teo hoe na iza isika natao batisa ho an'i Kristy de nitafy any Kristy voaforona tao amin'ny Kristy Jesosy isika ozy izy voaforona tao amin'ny Kristy Jesosy mba hanao inona ozy izy hanao asa tsara de le asa tsara tsy asa tsara zay avy aminao tsy asa tsara zay ataonao fa toy izany le izy mba hanao asa tsara izay ihany koa mbola nanamboatra an'le izy namboarin'Andriamanitra raha teo mba handehanantsika ao aminy namboarin'Andriamanitra zay le hoe tena voaforona tao am' Jesosy isika hanao asa tsara zay le hoe maneho fanehoana zavatra tsy hita mba hanao asa tsara de le asa tsara tsy ezaka avy amintsika fa namboarin'Andriamanitra tao amintsika le izy namboarina tao amintsika le izy dia miseho eo amin'ny fiainatsika zany izay asa tsara zay namboarin'Andriamanitra tao anatsika izay ya amafisina zany zay ao amin'ny jaona toko 7:10 jaona toko 7:10 any andininy fa 12 de izao ny voalazy jaona toko 7:10 ny andininy fa 12 lazaiko aminareo marina dia marina tokoa izay mino ahy ny asa ataoko no ataony koa ary anao asa lehibe noho izany aza izy satria izao a makany am'ray mazava zany zay fa ny antony nanamarina ny Kristy ny mpanota noho ny fahasoavany de zao aniraka azy izy de jereo tsara anao asa lehibe mihoatra ny nataon'izy nataony Kristy noho izany dia misy iraka izay miandry izay ampanaova fa mila mino kosa izy aloha fa efa nandray an'izay fanamarinan'izay ary efa miaina avy hatrany fanamasina arak'ilay famaritana ny finoana teo fa iny averina mihitsy zany fa ny olona zay miaina fanamarina finoana de zao efa namono tanteraka n'inona izy ny mahisy azy lay izaony ary nambara teo am'le famaritana teo tena niosombovoka mihitsy ary rehefa zay le fahatongavana hoe tena tonga amin'ny tena fibebahana marina sy fekekeloka marina ary isy vokany lehibe zany zay satria rehefa resahana mantsy lay iraka izay ampanaovan'ny Kristy de iny a lay hoe iraka ho natao an'ny kristianina rehetra de ny Matthieu toko 7:20 dia vakina amin'ny andininy fa 7:20 zany Matthieu toko 7:20 dia izao ny teny manokana andininy 7:20 ary Jesosy nanatony de teny taminy ka nanao hoe efa nomena ny fahefana rehetra any an-danitra sy ety an-tany efa nomena zany hoe io fahefana io zay mantsy lay tao amin'ny jaona toko 7:20 zay miteny anao asa lehibe noho izay de te fahefana ity zany raha voaresaka ny fahefana io tsika dia misy teny grika anankiroa iza raisina ao anatin'io fahefana io de misy teny anankiray zany antsoina hoe dynamis de ny moa zany a ohatrany hoe dynamite hafanampo manana hafanampo izany hafanampo zany efa nanantsika rehetra zany fa le teny anankiray kosa de le hoe exousia de fahefana aniraka
omenanao amitana ny iraka ny dynamisy any efa ananana io fa lay exosia kosa io le resahany eto am'izay hoe koa mandehany ianareo de atao fiana de eto zany mila mihaino tsaritsika fa misy tena koa mandehana ianareo de ataovy mpianatra ny firenena rehetra izany hoe lay fahefana le exosia zany de izao tsy lay andeha akory nomena fa lay atonga n'lay hoe anananao fahefana ho lasa mpianatra de voalohany indrindra zay izy zany no tokony ho mpianatra voalohany de za izay mandray an'izay fahefana ka io zany lay ery hoentina mamita ny ty asa ity zao mantsy betsaka no miteny efa betsaka ny conférence vita ohatrany tsy ka eo indrindra le izy tsy conférence le izy fa fijoroanao vavolombelona amin'ny fiovamponao izay isy akony any am'lay olona izany satria lay fiovampony ny olona zany ny aina ny fanamarina finoana de efa misy fiovana tanteraka eo amin'ny fiaina ary tonga de hitan'izay fandray aminy zany satria jesosy ane raha tonga teto ambony tetany ity de rehefa nanao ny asa izy dina natao voalohany nifangaro tamin'ny olona ane izy ina moa ny hevitry nifangaro tamin'ny olona lay nifangaro tamin'ny olona ane dia manao namane de zao io le finamanan'io ny hevitry finamanan'io de izao mamantatra ny tena filany reto olona ireto lay tena filana izany andega ohatra anankiray raha misy mpangataka ny tonga eo aminao vola ve ny tena filany olona io fa tsika manome vola fotsiny fa sy tena izay ny filany satria raha tena filany iny any niova ny fiainany ary eo mila azo tsara zay zavatra zay fa le tena filana de ao anatin'lay fiarana zany no ahitanao ny tena filana ka rehefa fantatrao lay tena filan'lay olona ka vitanao no manome an'izay de mahazo toky aminao izy lasa matoky anao ary rehefa matoky anao de anontany anao am'izao fa manony ianao no lasa mainana fianatra zao de ambaranao Jesosy Kristy ary tonga izy de teny andeha anaraka an'izany Jesosy zany ary zay indrindra zany hoe lay fiovampo marina zany tena kristianina marina zany tonga ny fiovampo marina ary zay na tonga ny hoe maimaimpona ny nana amarinana Kristy ny mpanota tsy fidimbolo io maimaimpona fa ny angatahana zany de izao eto zany mila azo kely ty resaky ty le hoe tsy misy ezaka ataotsika tena tsy misy ezaka ataotsika ny amin'ny famonjena fa ny ezaka ataotsika kosa de le mitoetra eo amin'ny Kristy zay ny ezaka atao la ezaka atao io mantsy misy teny hoe de ahoana zany tsy ezaka amin'ny famonjena de afaka manao zay ty ihany zany lay famitana fa le ezaka ataoko zany de mitoetra izy satria ao amin'ny Kristy ny vahaolana dia miezaka hitoetra izy ao amin'ny Kristy satria zay mihitsy mantsy no ambaran'ny Jaona toko fa 5:20 ny ambaran'ny Jaona toko fa 5:20 dia vakina eo amin'ny andininy faefatra de sao ny voalaza tomeranko ary izao aminareo tahaka ny sambany tsy mahay mamoa azy raha tsy miray amin'ny voaloboka izy dia toy izany koa ianareo ary raha tsy miray amiko zany hoe ilay mitoetra izany izay no ezaka ataoko mila miezaka mitoetra fa momban'ny fanamarina sandrela tsisy anjarako zay na de kely ary eo mantsy minoko fa ho azo anareo zany zay hoe satria betsaka mitena ay tsy mila manao ninina zany nanga afaka manao zay tiana atao fa efa no amarininy Kristy efa namarina maimaimpona tsy maninona fa afaka manao zay tiana atao na ijangajanga raha tsy maninona fa no marina tokoa fa ho ampanota rehetra fa izao mila raisina izy ka izany afaka am'le zay tonga saina izay manana fahazavantsaina satria ilay hoe le fibebahana marina ka mila tonga mitena fibebahana marina ny mpanota ary rehefa mibebaka izy de porofony am'izay ny fandraisany an'izay de le fivampo efa farana ny fotoanantsika pasteur ho toizantsika amin'ny manaraka raha sitrapony tompo ny dindinika mahakasika an'izay iraka sy ny afatra zay ny fanamarinana ny finoana toizantsika manaraka zay fa amaky tenin'Andriamanitra vitsivitsika amaranantsika am'ty aneo ety ny voalohany de ny hoe amin'ny Galatiana toko 2:7-10 de zao no voalazan'ny tenin'Andriamanitra Galatiana toko 2:7-10 de ozy izy fa raha mitady ho amarinina ao amin'ny Kristy isika
zany hoe mitady hamarinina am Kristy tsika te andray zany fanamarinan'i Kristy zany maniry an'zany zay le hoe finoana mino an'zany tsika nefa ozy izy nefa ny tenatsika ho hita fa mpanota zay le lasa teo hoe tsy maninona raha mijangajanga aza satria efa garanti ny fanamarinana am Jesosy tamin'ny nafatesany teo anaty fijaliana sisy raha mitady hamarinina am Kristy tsika ozy izy nefa ny tenatsika ho hita fa mpanota de misy fantanena petrana eto moa mpanompon'ny ota va Kristy mivaliny sanatria zany ny olona anankiray zay namarinina de tsy mitoetra amin'ny ota intsony fa mitoetra ao am Jesosy zay le hoe ny zavatra tokana zay ataony dia ny miezaka ny toetra ao am Jesosy Kristy izy miezaka ny toetra ao am Jesosy Kristy ary rehefa mitoetra am Jesosy Kristy izy dia afaka miteny tahaka an Jesosy ao am'le Jaona 5:17 ndao ovakitsika farany Jaona 5:17 de ozy izy zao ny teny Jesosy raha izao ihany Jaona 5:17 raha izao ihany ozy izy dia tsy mahay manao na inona na inona jereo Jesosy zany zao no miteny raha izao ozy izy izao ihany de tsy mahay manao na inona ozy izy arak'izay reko no hitsarako ozy izy ary manina ny fitsarako fa tsy mitady ny sitrapoko aho fa ny sitrapon'izay naniraka zay zany ny afatra zay ampitena amitsika no hamarinina atao am Kristy sika amin'ny alalan'ny finoana fahasoavana zay nomen'Andriamanitra atsika raisina amin'ny alalan'ny finoana de efa mazava aminao ny dikan'le hoe raisina amin'ny alalan'ny finoana fatokiana fanantenana fanehoana zay zavatra antenainao zay de tsy na le fanamarina fanehoana eo amin'ny fiainana dia raha no hamarinitsika de aoka hitoetra ao am Kristy ary am toetra am Kristy sika de voalaza teo hoe tsy hanao ny sitrapontsika fa ny sitrapon'izay naniraka atsika ty Andriamanitra de mandeha am'izay ny lay mission na le iraka am'izay fotoana izay tapitra amin'ny fotoana mampanantenatsika amin'ny manaraka raha sitrapony tompo dia hotoizantsika ny fandinihana ten'Andriamanitra fa mitian'eo ty dia manolotra ny fisaorana an'Andriamanitra nanomezany atsika ny sabata ary mankasitraka atsika rehetra ankoa zay niaraka nandinika zao ten'Andriamanitra zao nandritra ty sabata ity andeo faranantsika am'vavaka ny fotoana vavaka isika misaotra anao zay Jesosy malala satria no tanterahanao ny famonjenanay mpanota tamin'ny alalan'ny sorona nataonao teo Kalvari zay efa vita izany fa ankehitriny ianao de mbola manohy ny asa fanelana nataonao any amin'ny efitra masina indrindra koa mangataka ny fanainao mba hanorotoro ny fonay atonga ny ho tonga amin'ny tena fibebahana marina ka fanay meky ny elokay ndraisanay famelan-keloka indrindra hitalaona ny fanadiovana anay ka mba voadio izahay ary vonona amin'ny iraka zay ampanaovinao anay koa raha misy manana olana am'izao fotoana zao dia aoka ianao hitrantsay ireo famariny olon'izy ireny ireo salama dia sitrano izy ireny ary aoka samy andray ny fitahina avy aminao avy amin'izany fahasoavana zany itsiraiva ka samy atsapa fiadanam-po tononona sy angatana amin'ny ananotsoko sy ty mivavaka amen amen mametraka ny mandram-peona ho amintsika rehetra indray ny fahasoavan'ny tompony ho amintsika rehetra manaraka n'izao fandaran'izao zany dia hiaraka amin'ny pastora ary vola isika Andriamanana zay efa zay hitondra ny afatra ho amintsika ary misy ankoa ny fitondranam-bavaka manokana satria mbola ao anatin'ny mianara-pahasalamana isika manoloana ny aretina
dia manana tombontsotsika manana ny pastora Saondra Misaela zay aumônier eto amin'ny fédération na Madagasikara voan'ny fiangonana adventista, dia izy no hitondram-bavaka manokana mahakasika ny toejavatra misy ankehitriny izay. Fa andehantsika anaraka ny tokopira feo adventista Betongolo dia mametraka ny mandram-peona amintsika manaraka indray tompo. Mandram-peona tompoko. Zakuiti Jesu Dio ti luvireni dini Tantano ci sulla facaieti Cara tu Maria sia no yanzu e avi Anure mi verena uomudi Eri fuku idera nyanara naura situ Kabenji kiasi caraiana Ita tulu cuta sotira iswana Saka izakuiti Jesu Dio ti luvireni dini Tano ciusu lafakaneti Cara tu maniasi anao yanchu e avi Aniure mi verena umudi Eri fuku idera nyanara naura situ Famendi kiasi caraiana Itra tulucu ze sotira iswanau ti tena priti Anumpusi anau zai sijaka Eri fuku idera nyanara naura situ Famendi kiasi caraiana Itra tulucu ze sotira iswanau ti tena priti Anumpusi anau zai sijaka Anumpusiana uzesi chaka Anumpusiana uzesi chaka Faly miarabatsika indraya fakita soma tsara amty amin'ny alalan'ity onjapeo FM Oasistana ity ary isika zay mpanaraka ny tambajotra serasera Facebook ato amin'ity onjapeo ity ihany. Ny fahasoavan'Andriamanitra ampamizarany ho amintsika mandrakariva ary tsy saraka eto amin'ity toerany ity tsika raha tsy fa ampoky ny fahasoavan'Andriamanitra. Androany tsika dia hijery tranga manokana indray ao amin'ny soratra masina. Hojinintsika eto zany ireo mpaminany toa ny Isaia ohatra na Elisa ary ihany koa Jesosy Kristy izay mpamorona ny lanitra sy ny tany dia nampiasa fanafody entina mitsabo ny marary. Andeha jerentsika reto toko sandininy anakefatra ireto dia vakitsika mifanesy izany. Mpanjaka faharoa toko faharoapolo ka ny andininy fahafito. Mpanjaka faharoa toko faharoapolo andininy fahafito vakitsika amin'ny ran'i Jesosy zany ary efa hitantsika. Ary hoy Isaia, maka ampem-panaviavy ary dia nalainy ka napetany tamin'ny vai dia sitrana izy. Eto zany dia zava-maniry fanafody no ampiasaina amina vai mba anasitranana ny marary. Dia toy izantsika ihany ilay toko sy andininy Jeremia toko faha 1:25 tapany faharoa, maka balsama atao amin'ny feriny marary azy
fa ngamba ho sitrana ihany izy. Eto zany dia ny balsama koa dia zava-maniry akora fototra fanao fanafody amin'ny fery mba anasitranana ny aretina. De toy izantsika ihany le toko sy andiny mpanjaka faharoa toko 5:120 eto indray dia mpaminany Elisa indray no resaka eto dia inidina izy zany hoe namana zany ka nisitrika tao amin'ny onony Jordana impito ka hitantsika fa ny nofony dia tonga tahaka ny nofony zazakely ka dia nadio izy zany hoe sitrana tamin'ny abokany namana. Zany nefa dia nisy finoana zay finoana manokana zay natonga azy ho sitrana zany hoe sady nampiasa ny akora izy ny akorany rano ary akorany finoana koa dia izay no natonga n'ilay fanasitranana satria Jesosy lay mpanasitrana lehibe raha tsy nisitrika impito namana dia tsy sitrana tamin'izany. Hita eto koa zany dia ty tsanga anankiray farany ty dia Jesosy Kristy mihitsy moa zany no nampiasa an'ilay fanafody zay azo avy amin'ny akoran'olombelona sy fanafody manokana zay amin'ny alalan'ny tany ary fanafody avy amin'ny akoran-drano no nampiasaina. Akoran'ny rano zany akoran'ny fary entina hitsabonan'ny aretiny ny fahajambana. Ao amin'ny Jona toko 5 ka ny 9 sy 7 dia zao ny lambarany. Rehefa nilaza izany izy zany hoe Jesosy dia nandrora tamin'ny tany ka nanao feta tamin'ny rora dia naosi ny mason'ilay jambo. Dia 7 ao amin'ny Jona toko 5 dia ozy izy hoe andeha sarisao ny masonao any amin'ny fariny Siloama dia lasa izy nanasa dia niverina nahiratra zany hoe sitrana tamin'ny fahajambana zay nahazo azy hatrany ekibondreniny ity jamba anankiray ity. Zany hoe hitantsika eto zany fa ny rora sy ny tany ary ny rano zany hoe fary tao Siloama no nampiasain'i Jesosy mba anasitranana ny fahajambana. Hitantsika eto zany fa tena nampiasa fanafody koa Jesosy tamin'ity trangaray manokany ity ary nampiasa koa an'le finoana zay nresantsika tamin'ny heriny ihany hoe ny finoanao no hahasitrana anao. Ka zava-dehibe ny fanarahana zany ny ireo fitsipiky ny fitsabo raha tsy milaza izay nataon'i Jesosy tamin'ny famoronana sika satria tsahivitsika tsara fa raha tsy izy dia tsy aro zao rehetra zany raha tsy Jesosy dia tsy aro zao zavatra rehetrarehetra zao. Ka hitantsika amin'ny Genesis toko 2:7 dia hoe vovotany sy fofonaina zay akora fototra nanaovana ny olombelona no voalaza fa nampiasain'i Jesosy nambona n'olombelona ary io ihany koa mbola hitantsika hoe nisy fofonaina sy rora ary rano nampiasain'i Jesosy nampahiritra ilay jamba teto. Ary any amin'ny Apokalipsy toko 7:20 koa dia mbola milaza zany soratra masina hoe nampiasa kolira ny olona mba anasitranana ny areti-maso ary odi-maso ahosotao ny masonao mba hahiratanao. Hitantsika amin'ny Apokalipsy toko 7:20 tapany farany zay. Ary hita moa zany fa ny fotenin'ny fanafody anie dia misy hoe ody ka odi-maso zany dia fanafody maso mihitsy zany nataontsika hoe kolira zana amintsika am'izao moa dia basitrasina no ampiasaina amin'izany fanaovana ny ohatrany hoe misy areti-maso ohatra fanafody zany ary ara-tsoratra masina zany ny fampiasana fanafody kanefa ampiarahana amin'ny finoana ihany koa zany satria Jesosy ny tena ilay mpanasitrana lehibe mba hahatonga anao amin'ny fanasitranana. Ampiasaina ireo fanafody mahomby anampinanao hiady amin'ny aretina amin'ny alalan'ny dokotera matianina amin'ny fitsaboana amin'ny alalan'ireo akora fototra amin'ny tany zany zay neviny zany izy ireny amin'izao fotoana zao moa dia efa voahodina izy ireny voahodina ho lasa fanafody. Ao koa ireo akora avy amin'ny vatan'olombelona nampiasain'i Jesosy teto le hoe efa nresantsika teo le izy nampahiratra ny jamba. Akora fototra avy amin'ny rano koa fariny Siloama ka finoana ilay jamba nakany amin'ny fariny Siloama nanasitrana azy tamin'ny fahajambana. Ka ilaitsika zany ny finoana mba hahatonga atsika ho amin'ny fahasitranana. Hitantsika koa zany ny akora fototra
ohatra ny hoe zava-maniry ampimpanaviavy balisamy fanafody eo atoerana zay nisy tamin'ny fahatry palestina nampiasaina mba anasitrana ny marary am'izao fotoana zao moa zany dia ireo zavatra eo lasa ohatrany hoe molécule zany izy ankehitriny azo avy amin'ny zava-maniry ihany nefa izy ireny zay hitsabona ny marary ary misy avy amin'ireny mety avy amin'ny tany mety avy amin'ny vato izay singa manasitrana hita amin'ny fanamban'ny fary ohatra amin'ny ranomasina noety nambana fanafody hitsabona ohatra hoe fanafody marimera zao de fantatsika fa avy amin'ny ranomasina izany sy ireo fanafody maro samihafa zay tsy voatanisa ka izao mba hatonga anao sitrana zany de mila manaraka ny toromarika omeny mpitsabo ianao ary mila finoana koa sy fakatoavana ny fampiarana azy zany hoe le zavatra ambaran'ny mpitsabo zany dia akatoavinao de ho tonga ny tanjona ianao dia ny hositrana ka ny fandrinay androany de zao hoe hositrany Jesosy amin'ny alalan'ny finoanao sy ireo fanafodiny ny mpitsabo anao ane ianao ka hositrana amin'ny rofonaretina zay mahazo anao io amen ankehitriny dia hitondra-bavaka isika ka ny reto hôpitaly reto zany no entsika mbavaka ny centre hospitalier universitaire ao Befelatanana zany no entsika mbavaka zany hoe Befelatanana ambony zany de reto service reto service endocrinologie service rhumato-dermatologie ny service gastro-entérologie ny service cardiologie ary néphrologie zay zany no entsika mbavaka androany de ao ihany koa reo marary tratran'ny trangamaivana voan'ny covid-19 zany amin'ny alalan'ireo variant samihafa zay mahazo azy zay koa hoentsika mbavaka manokana zany hoe le ka léger rehetra zany dia hoentsika mbavaka na indrindrina koa ianareo any an-trano naizanaiza toerana misy anareo na ny ivelany mba ho sitrana somatsara ary eto koa dia alaotsika isotra an'Andriamanitra manokana amin'ireo sitrana somatsara satria isorantsika an'Andriamanitra fa miakatra ny tahan'ireo sitrana amin'ity arety mandoza coronavirus ity ka rariny tsika raha mba isotra an'Andriamanitra ny amin'izany ary vavaka koa tsika mba hamponoan'Andriamanitra ireo namoiavana amantsakaiza de ivavaka tsika ho amin'ny mpitondra vavahana ny mpitondra fanjakana ary ny malagasy rehetra zany ka dia andao ary sika ivavaka rainay tsara lehibe sy masina indrindra zay nan-danitro misaotra anao zahay no ny famindraponao tsy talany misaotra anao zahay ny am'ireo sitrana tamin'ity marary ny covid-19 ity raha ny eto Madagasikara manokana betsaka ny tahan'ireo sitran'Andriamanitro ka omenay voninahitra ny anaranao ny amin'izany fanasitrana zany satria ianao Jesosy mpanasitrana lehibe ny fanasitrana azy reny ka dia toloranay fakasitrana sy fisaorana ho anao irery ihany izany eny Andriamanitro betsaka ny vavaka tianay hoentina eo anatrehanao ankehitriny ka ivavaka izay ho an'ny hôpitaly Befelatanana ambony centre hospitalier universitaire ka reto service manaraka reto dia hoentinay mbavaka manokana ny service endocrinologie ny service rhumato-dermatologie ny service cardiologie ny service néphrologie ianao an'Andriamanitro no anasitrana ndreo olona manana olana na amin'ny aretin'ny voza na amin'ny aretina ny tosodra avo amin'ny aretin'ny ireo olana eo amin'ny arakoditra ireo manana olana eo amin'ny taovam-pisefona isan-karazany ianao an'Andriamanitro no anendry loharanina aretiny ireo olona rehetrarehetra ireo ka ho tonga amin'ny fanasitranana izy ireo ianao no ome tsilotsaina ho an'ny mpitsabo mba ho fanafody mifanaraka amin'ny aretina ane Andriamanitro no hitsabonan'izany olona izany ka ampitomboanao ihany koa ny finoana izy ireo
ka ho sitrana somatsara amin'izany aretina izany izy ireo. Iny Andriamanitra toizana ihany koa ny vavaka ho an'ireo manana tranga maivana voan'ny Covid-19 rehetra. Ianao an'Andriamanitra nanasitrana izy ireny naizanaiza toerana misy azy. Tsy adino Andriamanitra ny marary atrano rehetra naizanaiza toerana misy azy ireny na any ivelan'ny Tananarivo, eny mety any ivelan'ny Madagasikara mihitsy aza. Kanefa mba mahatsiaro manokana amin'izao fotoana izao mba ivavahana mangataka aminao zay Andriamanitra mba hanendry ny loharanana retin'izy ireny ianao ka ho tonga amin'ny fanasitranana somatsara ihany koa izy ireny naizanaiza toerana misy azy. Iny Andriamanitra tsy adino ihany koa ny mitondra mbavaka ho an'reto mpitondra fivavahana rehetra zay tratra ny aretina ihany koa ny sasatsasany amin'izy ireny mangataka aminao zay Andriamanitra ho anasitrana azy ireny. Ary ihany koa ireo mpitondra favahana ihany koa zay miditra an-tsehatra ka mampahery sy mampitraka ny marary any amin'ny toerana hitsaboana isan-karazany ihany. Ianao Andriamanitra no hita azy ireny. Ary koa ireo mpiandry marary rehetra amin'ireo hopitaly rehetrarehetra zay nitononona teo ireny dia ianao no ampahery azy. Ao ihany koa Andriamanitra ireo mpitsabo isan-karazany misehatra amin'ny fahasalamana, ianao Andriamanitra ny hitsabo azy ireny, ametsolotsaina azy ireny ary hitsabo koa ara-tsaina azy ho an'ireny mpitsabo ireny ka mba avitrika anao ny asany izy ireny. Iny Andriamanitra ao koa ny mpitondra fanjakana, ianao anome saina, anome fahendrena ahafahany mitondra ny vahoaka ary tahio ny vahoaka malagasy rehetra mba hanana fanantenana sy hitraka ary hitoy hiatsara ny Andriamanitra ny fiarin'ny malagasy tsiraray avy rehetra. Dia raha misy heloko Andriamanitra vitanay tsiraray avy amin'ity sabata ity kanefa ilainay ny fifonana avy aminao dia aoka anao Andriamanitra amindra fo sy amela ny helokay tsiraray avy dia tononona amin'ny anaran'ny Soanao Jesosy Kristy ny vavaka. Amen. Anizai mankatu Nididi fulu tsimi sulu sulu mana Radiani teso Teso
izarehetra misakana izolana bahoany de oresena misinainy sy oresena fai sy no miady hoana miady hoana miady hoana. Is all I need. Jesus is all I need. I need no other friend. I need no other one. Jesus is all I dia raina manokan'andriamanitra satria nanana herinandro isika teto nijery ary namakafaka nandray ary nandinika nanao fampiarana ny amin'ny fitiavan'andriamanitra manokana ahy sy anao ny tokantranoko sy ny tokantranonao androany dia mbola manana afa-pitiavana ho atsika indray andriamanitra satria tiany raha tsisy overy ny ankohonana rehetra fa ifampitantana hitsenana azy eny amin'ny raonlanitra koa manasanao ary anaraka ity fandaharana izay ho atolotry rakoto mamonjy mamiaro-manana saninina amin'ity andro famaranana ity andeha hiaraka hivavaka isika alohan'ny andraisan'ny fitenenana. Andriamanitra fitiavanao misaotra satria tsy tianao hisy overy izahay na dia ray ary tianao raha ho voavonjy avokoa ny membre ny tokantranonay tsiraray avy tianao raha ifampitantana dada sy neny sy zoko sy zandry hitsenanao ampandresena eny amin'ny raolanitra koa misaotra manokana noho ny amin'ny afatra izay omenao anay androany aokara ny fanahinao no hitoetra ao anatinay mba hahatonga izany afatra izany hitondra soa eo amin'ny tokantranonay ary andray fanapa-kevitra izahay ka iroso amin'ny dingana tsaratsara kokoa hatrany amin'ny firaisana aminao ka izay rehetra fantatra fa mahasoa dia tanterao araka ny ale-piasa amin'ny famindramponao satria tononona saingatana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy irery ihany izany vavaka izany amen. Fifaliana ho ano miaraka aminao ao anatin'ny semineratsika ny andro fafito sady famaranana izao seminera izao ny arahantsika eto izay nampitondraina ny lohateny hoe ny reny sy ny ankohonany ho any an-danitra. Araka ny fahafantatsika dia fatrany edena mihitsy ny fieverana mikasika ny tokantrano ary nafantatra tsara ny antony any abaizana ny zaza araka ny tokony ho izy ireo fianakavian'ny patriarka satria Andriamanitra mihitsy nandidy azy ireo mba hanao izany. Raha vakitsika ny Deutéronomie 9:5-5 izany fandidina nomen'Andriamanitra azy ireo izany dia toy izao hoe aoka ho ao am-ponao izao teny andidiko anao anio izao dia ampianaro tsara ny zanakao izany ary resao ary fehezo ho famantarana eo an-tananao ireny soraty amin'ny tolanam-baravaranao sy eo amin'ny vavahadinao. Mbola mampatsiahy antsika ihany koa i Solomona ilay lehilahy endry ao amin'ny ohabolana 2:25 manao hoe zaro amin'ny lalana tokony alehany zaza ka na rehefa antitra azy izy dia tsy hiala amin'izany. Nisy mpanabe moderna iray John Locke no anarany izay nanamarika fa rehefa tonga ety an-tany zaza dia tahaka ny latabatra tsy misy na inona na inona
na koa tahaka ny taratasy fotsy iray. Ny zavatra atao eo ambony latabatra io, ny zavatra ho soratana eo amin'io taratasy fotsy io dia andraikitry ny ray aman-dreny. Ny lohevitrintsika dia ny hoe reny sy ny ankohonana ho any an-danitra. Inona moa ny atao hoe ankohonana? Ny atao hoe ankohonana dia ny fitambaran'ny ray sy ny reny ary ny zanaka. Raha mitodika amin'ny manokana amintsika vehivavy dia toy izao ny voalaza ao amin'ny ohabolana fa 412. Ny vehivavy endry na ny fahendren'ny vehivavy dia samy manao ny tranony fa ny adala kosa mandrava ny tranony amin'ny tanany. Samy manao ny tranony ny vehivavy endry, izany hoe samy mitady izay hamafy ny fototry ny tokantrano, mitady izay hahasoa ny ankohonany, eny mikendry izay hahatonga ny ankohonany ho any an-danitra mba handova ilay fiainana mandrakizay. Samy manao ny trano ihany koa, izany hoe fandrosoana amin'ny lafiny rehetra ho atokantrano, fa eto amin'ity lohevitrintsika androany ity dia ny hoe reny sy ny ankohonany ho any an-danitra dia fandrosoana ara-panahy no ho resahana ao anatin'izay. Ny fanontaniana mipetraka dia hoe inona ary no andraikitra ara-panahy takiana amin'ireny mba ho isan'ireo poniny lanitra ny ankohonany. Fizarana roa no andeha ho jerevantsika raha maly izay fanontaniana izay. Ny voalohany dia manao hoe reny sakaizan'Andriamanitra, ary ny faharoa kosa dia hoe reny manomana ny ankohonany ho any an-danitra. Reny sakaizan'Andriamanitra. Ny voalohany amin'izany dia aoka ny reny mba hangataka taridalana avy amin'Andriamanitra amin'izay rehetra ataony. Ny Jaona voalohany 5:15 dia toy izao ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra manao hoe izaho ny tena voaloboka, ianareo ny sampany, izay miray amiko ary izaho aminy dia hamobe izy. Arak'izany dia aoka hanatona an' Jesosy ny reny mitondra izay mahaverevitra azy. Ny varavarana dia ivoho an'ireny rehetra izay maniry ametraka ny entany eo an-tongotry ny mpamonjy, hoy ny boky asambarana tefinakany. Na manao ahoana ry reny, na toy inona fomba sy ezaka ataonao hananana toetra mendrika eo anivon'ny ankohonana dia tsy ho vitan'ny herin'ny tenanao izany. Tsy ho vitan'ny herin'ny tenanao ireny ny hanatanteraka izany. Maniry isika hoe mba ho reny hanana fahendrena, mba hanana fanetretena, mba hay mandinika tsara ny zavatra izay ataoko, mba ho reny mamakafaka ny toe-javatra miseho anivon'ny ankohonako aho, mba teo reny mahatoky aho, mba teo reny ty filaminana sy firindrana sy ny sisa. Maro no faniriana izay mipetraka ao anatin'ny fotsika sy saitsika io, kanefa tsaroa fa mila ny hery avy any ambony isika, ary mila miankina amin'ilay fotoboaloboka tsara indrindra isika dia ilay Andriamanitra tompony ny hatsarana rehetra. Ny faharoa dia ny hoe reny manana finoana miasa. Ao amin'ny Jakoba 2:20 dia fatatsika tsara ilay tenin'Andriamanitra manao hoe tsy vanina ny finoana tsy misy asa. Andehaka ohatra reny iray ao amin'ny Baiboly isika izay maneho finoana sy fahatokinan'Andriamanitra teo amin'ny fiainany. Ny reniny Mosesy na i Jokebeda dia nino fa nisy Andriamanitra ary tsy maintsy hanampy ahy sy hamonjy ahy eo amin'ny sarotra izay hanavotako an'ity zanako ity, izay ny tao an-tsain'i Jokebeda, ka nitady izay fomba rehetra, nanao ny drafitra ho an'i Mosesy zanany izy mba navotana azy amin'ny fandringanana. Ny tantara dia fatatika tsara fa nandefa azy teny amin'ireny ranon'Ely tao anatin'ny lakana kely zozoro i Jokebeda, ary fatatsika ny toy ny tantara fa nalain'ireo zanaky ny mpanjaka, nanjain'ny zanaka vavin'ny Farao izy, nokarakarainy izy. Ilay reny Hebreo izay nanana finoana matanjaka tsy natahotra ny didin'ny mpanjaka, satria araka ny voalazan'ny Hebreo 2:17 dia hoe finoana no nanafenany ray aman-dren'ny Mosesy azy 3 volana raha voateraka izy, satria hitany fa zaza tsara izy ary tsy natahorany ny didin'ny mpanjaka. Jokebeda, ilay reny niteraka ny Mosesy, ilay nanafaka ny Israely. Ao atokantrano ihany koa izany dia izao, aoka hanana izany finoana rahanasa izany isika reny malala.
aoka atoko fa ny asa tsara rehetra dia ombany ny tana maherin'andriamanitra avokoa ka ampahitany fahombiazana isika manoloana ny zavatsarotra rehetra izay setraitsika. Ny fahatelo dia aoka horeny modely ara-panahy. Mila reny misaina ny zavatra ny ambony Andriamanitra. Ny reny no manome ny hery ara-tsaina sy ara-panahy izay mamolavola ny sainy sy ny toetra mampanahany. Ny boky Tana Masoandro ny fahasalamana no miresaka antsika an'izay. Ary eto dia aka ohatra iray indray isika dia ny reniny Timoty izany. Eonika izay vehivavy manana finoana tsy mihatsara ivelatsia, na dia tsy jiosy aza ny vadiny dia namolavola ny saina mampanahy ny Timoty mba ho araka an'Andriamanitra. Ao amin'ny Timoty 2:7-15 dia mitatitra izany Paoly manao hoe fatry ny fony vaozaza dia ianao dia efa nahalala ny soratra masina izay nampahendry anao ho amin'ny famonjena amin'ny finoana izay ao amin'ny Kristy Jesosy. Ny Timoty 2:1-5 dia manamafy sy miresaka momba ny reniny Timoty sy ny renibeny. Fa nisy na tsiarovako ny finoana tsy mihatsara velatsia izay ao anatinao, izay mitoetra taloha tao amin'ny Loisa renibenao sy Eonika reninao, ary matoky fa ao anatinao koa izany. Izay ny fahitany Paoly any Timoty, izany hoe manana finoana tsy mihatsara ivelatsia, finoana mahitsy, tsy misy olakolaka. Izay ny nananan'ity Eonika reniny Timoty ity, izay zary lasa modely ara-panahy teo amin'ny Timoty zanany. Ny boky Asambarana Tefinakany dia milaza toy izao: mamela faritra eo amin'ny sain'ny tanora ny zavatra rehetra, dia ny tsara ny endrikao, manana ny asany aminy feonao ary ianarany akaiky dia akaiky ny fomba fihetsikaao. Mampianatra lesona ratsy ny zanany ray aman-dreny amin'ny fotoana mahasorosorena sy mahatezitra azy, nefa amin'ny fotoana hafa kosa dia tiany ny hanomezany zavatra rehetra eo an-tanany mihitsy, raha sendraka azony atao mba hanadinoany zanany izany lesona izany. Tsy maintsy ho hitan'ireo ankizy eo amin'ny fiainany ray aman-dreny ilay toetra tsy miovaova mifanaraka amin'ny finoany. Raha ara-dalàna ny fiainany ary mahafaly ny tenany izy dia ho afaka hamolavola ny toetrany zanany. Izay ny amin'ny reny sakaizan'Andriamanitra. Fa manahoana kosa ny reny izay manomana ny ankohonany ho any an-danitra. Tsarovy ry reny malala isany fa misionera irak'Andriamanitra isika. Tsy tokony ho adino ny antony ny antsoin'Andriamanitra antsika sy ny andraikitra ara-panahy izay nomena antsika. Ny reny no irak'Andriamanitra hahatonga ny fianakaviany ho kristianina. Tokony hanome ny ohatra ny tena fivavahana ara-baiboly izy, ka ampiseho ny fomba fiasan'ilay hery miasa mangina avy eo amin'ny boky masina io, hanapaka eo amin'ny adidy sy ny fialam-boly fanao isan'andro. Tokony hampianatra ny zanany ny reny fa ny fahasoavana irery ihany amin'ny alalan'ny finoana no hamonjena azy, ary fanomezana avy amin'Andriamanitra izany. Ny fampianarana lalandavany aminy hoe ahoana moa Kristy amintsika, ahoana moa izy amin'ny zaza, manahoana ny fitiavany sy ny fahatsara-panahiny, ny famindra-pony araka ny ambaran'ilay trafotry ny fanavotana mahagaga, dia amela sary masina sy maharitra ho voasokotra eo amin'ny fon'ny zaza. Raha reny misionera no hitantsika teo dia ny faharoa kosa dia hoe mitaiza sy manabe ny zanany eo ambany fahendren'Andriamanitra. Aoka hitaiza sy hanabe ny zanantsika eo ambany fahendren'Andriamanitra isika reny malala, ka ny adidin'ny reny miaraka amin'ny fanampian'Andriamanitra ny ampivoatra ny fanahin'olombelona hitovy amin'ny endrik'Andriamanitra. Araka io voalazan'ny boky Tana Masoandro ny fahasalamana. Miteny amin'ireny kristianina izahay, miangavy ianareo izahay ahatsapa ny andraikitrareo, hamareny anareo, ka tsy ho famalifaliana ny tenanareo ny fiainanareo, fa ho voninahitr'Andriamanitra kosa. Tsy nanao izay hahafalifaly ny tenany akory Kristy, fa naka ny endriky ny mpanompo. Aoka ho tsapany vehivavy reny ary, fa ny fahamasinany asany dia aoka handray ny adidiny mandritry ny androm-piainana izy
amin'ny hery sy ny fahatahorany n'andriamanitra. aoka ho be aziny ny zanany ahavita soa eto tany sy mendrika ny tany tsara lavitra. aka ohatra iray indray isika dia nireny samoela izany. iana ilay vehivavy tia vavaka sy fahafoizatena ary nandray hevitra avy any an-danitra no niteraka ny samoela izay zaza ny baikony lanitra, ilay mpitsara tsy azo ny fidimbola, ilay nanorina ireo sekoly masina tao amin'ny Israely. Fahatelo dia aoka isika ho reny mpanangana alitara ao atokantrano ao. Ny oabolana 2024 dia fantatsika tsara ary averina indray izy dia ilay teny manao hoe zaro amin'ny lalana tokony alehany ny zaza. Ny boky torolalana ho an'ny fiangonana dia milaza toy izao momban'izay lohevitra izay hoe aoka isy fiarahana mivavaka ao atokantrano ao. Tokony isy fotoana voatokana anaovana fotoam-pivavahana maray tsy hariva ao amin'ny fianakaviana tsirairay avy mba hisaotra ny ray anan-danitra noho ny fiarovana nandritry ny alina sy mba hangataka aminy ny fanampiana ny fikarakarany mandritry ny andro. Rehefa tonga ny hariva dia ivory ny zanaka sy ny ray aman-dreny mba hisaotra azy noho ny fitahiana voaraina andritry ny tontolo andro iny. Ary tsarovy ry reny malala, eny ry ray malala isany ihany koa, fa ny ray na ny reny raha sendra tseo izy ny tokony mpitarika ny fotoam-pivavahana. Raha sendra tseo zany ny ray dia ny reny ny tokony hitarika ny fotoam-pivavahana ao atokantrano ao, ka hifantana toko sy andininy ao amin'ny soratra masina ny reny izay tokony hafinaritra ny ankizy sy mora ho azon'izy ireo indrindra. Ny fahaefatra dia mila reny tsy misaringotra amin'ny raharahan'izao tontolo izao Andriamanitra. Andray ohatra iray indray isika dia ny vadin'ny Lota izany. Ny vadin'ny Lota dia fantatsika tsara ny tantarany fa variana tamin'ny ara-nofo izy. Tsy tokony ho variana sy miraiki-po amin'ny zavatra ara-nofo, ara-materialy ny reny. Na ninona moa ny vadin'ny Lota nitodika ka lasa vongatsira. Satria tsy niala tao am-pony sy tao an-tsainy, maminy loatra ilay fiainana sy fananana tao Sodoma. Betsaka ny vokatry ny teknôlôjia samihafa izay mampisaringotra ny reny amin'izao vaninandro iainantsika izao. Ao ireo fitaovan-tseratsera samihafa izay zary mandany fotoana be tokoa. Eo ireo lamody samihafa sy ny rendrarendra izay misarika ny saina sy ny foniny reny. Eniky ny hery mitarika ao amin'ny fahalovana izao tontolo izao. Manan-kery lehibe eo amin'ny tanora ny lamody sy ny fomba fanaon'ny olona raha tsy matateraka ny adidiny ny reny eo amin'ny fampianarana azy ireo, ny fitariana, ny fifehezana, dia anaiky ny ratsy amin'izao fotoana izao ny zazaka hiala amin'ny tsara. Aoka ny reny tsy ho maro ahina sy maro herehana be loatra ka tsy hanam-potoana intsony ho an'ny fiainana ara-panahy ny fianakaviany, hoy ny asambarana tefinakany. Ny fahadimy sady farany dia reny manoloana ny fanehasiavana miseho ao amin'ny ankonanao. Tsy ilozan'izany ao anatin'ny ankonanao satria Satana dia mandrovo-tsi amin'izao andro farany izao, ka raha misy ny fanehasiavana izay miseho ao amin'ny ankonana dia tsy maintsy miankina amin'ny mpamonjy ny reny, satria izy ny mpamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana izay mpamaha olana lehibe indrindra. Ny vavaka izay resaka tao amin'Andriamanitra no fanalahidy amahana ny olana lefa ny Satana ampikorotana ny ankonana. Eto eo amin'ny famaizana sy ny fananaran'ny tompony ankizy, ary izay indrindra ny atao hoe fivavahana ao atokantrano ao. Tokony ho velomina avy amin'ny leson'i Kristy ny olona tsirairay ao atokantrano ao, ny ray, ny reny, ny zanaka. Mila mivelona amin'izany leson'i Kristy izany, ary tokony harovana indrindra ny tombontsoan'ny fanahiny izy ireo mba tsy hamitahany Satana azy sy hitazomany azy lavitra ny Kristy. Aoka anatona matetika ny mpamonjy ambavaka ny reny rehetra ka antany azy isan'andro manao hoe ampianaro anay ny fomba fibaikoana ny zaza, ampianaro anay izay tokony atao aminy. Aoka ho tandremany tsara ny torohevitra ny men'Andriamanitra ao amin'ny teniny dia omena azy ny fahendrena araka izay ilainy. Eto am-pamaranana dia tsarovy fa ny fiainan'ny mpivavaka dia tokony hiavaka tsara amin'ny fiainan'izao tontolo izao.
sy nipikatsaka ny fahafinaretana izay teo mpianatra kristy dia tsy maintsy mandray ny azo fijaliana ka mitondra azy manaraka an' jesosy tsy mivelona hafaliny tenany na veloman'ny mpamonjy atsika tokony ho izany ihany koa isika mila fanolora tena tanteraka eo amin'andriamanitra isika vao mety hanana fiainana ara-panahy ambonimbony raha manolokolo izay tsara indrindra ao aminy ray aman-dreny dia mampiasa hery izay mamolavola ny fiarahamonina sy manandratra ny taranaka ho avy hoy ny boky Tanamasoandro ny fahasalamana aoka ho tsapan'ny reny rehetra ary fa tena sarobidy avokoa ny fotoana rehetra ary hosedraina amin'ilay andro fampamohana lehibe ny asany ho hita amin'izany fa betsaka amin'ireo izay tonga fitahiana amin'izao tontolo izao noho ny fahazavana avy amin'ny fahaizany manokana avy amin'ny toetrany mahatoky sy avy amin'ny fahamasinany no nandray avy amin'ireny kristianina tia vavaka ny fotokevitra izay nanjary vy miaina ny asa mangina tao aminy ary nazahoany ny fahombiazana ny tompony hanome ny fanahy masina ny reny izay maheno izao fotoana teto androany izao mba hitaridalana azy tsy ho irery eo amin'ny ezaka izay ataony eo amin'ny adidy masina izay nomeny tompo azy ary mba hataona sy hampitoetra ny ankonany eo atongotry ny mpamonjy koa raha mipetraka ilay fanontaniana manao hoe neny eo andeha ho aiza ianao dia hosay amaly ny reny rehetra anao hoe andeha aho ho any an-danitra aho hiaraka any isika ary amin'izay fotoana izay raha ho avy ny tompo amin'ny fotoana izay aviany tompo dia hosay hiteny ny reny sy ny iray rehetra manao hoe indreto izahay sy ny zaza izay nomenao anay izay no fotoana antsika teto androany ary ninoko fa nandraisantsika lesona tamin'ny alalan'ny lohevitra izay manao hoe reny sy ny ankonany ho any an-danitra hiara hivavaka isika misaotranao izay Andriamanitra satria nomenao fotoana izay nahafahanay nandray lesona teto androany irinao ny mba ahareny sakaizanao anay tsirairay avy Andriamanitra maniry izay mba ho sakaizanao mba hanao ny zavatra rehetra ho ambaninao ary ianao no loha laharana eo amin'ny fiainanay Andriamanitra maniry ihany koa izahay ny mba hanana fiainana ara-panahy izay ataona ny ankonanay ho eo ampototry ny azo fijaliana ary rehefa ho avy ianao Jesosy eo dia mba ho isan'ireo ankohonana hiaraka aminao any an-danitra tsisy ho latsaka ny izahay rehetra ao atokantrano ao dia tononay izany vavaka izany noho ny anaranao Jesosy ary makasitraka indrindra noho ny seminera nandritry ny 7 andro izay nomenao anay teto nanome lesona mamy izay nahafahanay manova indray ny famindranay amin'izao sisa izao tononay amin'ny anaranao ny vavaka Jesosy eo amen is all I need. Jesus is all I need. I need no other friend. I need no other one. Jesus is all I need. Dadaleni sireu avako izay naforo ny
ditranatao maniry ny verinao rasitrakareo rasitrakareo anidadaleny sireo avako izay na vono ny ditranatao maniry ny verinao rasitrakareo rasitrakareo iverinao hamonjy fodinao ao atranoniray fa iverinao hamonjy fodinao ao atranoniray itino angatlaiko malarana ramolatianareo asio lamba fotsy ray ny lavarangana ramolatianareo andaloe iverinao ramola misy mity fa andaloe iverinao ramola misy mity andalovana indro ny tanàna nireo avana rakodamba fotsy zay tazanina mandainga zay tsy manina ty lehibe andrasana ty zazana ritra nampahorifana fa fity lehibe andrasana ty zazana ritra nampahorifana otsika olombelo ny zao afatry zao nandao noho ny otanatao enoy ny fitaraina na rasitrakareo rasitrakareo modia mizao sendatsamiray manolotra fiainana mandrakizay de modia mizao famiandrimiray manolotra fiainana mandrakizay manolotra fiainana mandrakizay anidadaneny sireo avako izay na fono ny ditranatao maniry ny verinao rasitrakareo rasitrakareo Ampifaliana riavana malala ny arabanantsika tsiraray avy any atokantrano any na izay manaraka ny fandaharana amin'ny alalan'ny Facebook na manaraka mivantana amin'ny radio Azisy izany. Fanirina ity ampamaranana ny fotoana amin'ity sabata ity dia samy toetra ao amin'ny
fa masina ny sabata tsany isika ka raha hiatsika ny enemana vaovao zay ho atsiana afaka ora minitsa vitsivitsy dia samy ofeny fitahina sy fiarovana avy amin'ilay raitsika izay tena tiantsika. Andeha arsika hiaraka an'izay ny vatsim-panafarany amin'ity ariva ity kanefa alohan'ny anatanterantsika izany alohany andraisantsika ny fampaherezana avy amin'ny tenin'Andriamanitra dia manasanao atsany hiaraka hivavaka amiko. Hivavaka izy. Ray masino iain'ny teninao izay alohan'ny amaranana izao sabata izao. Fandrinay hiteny aminay atsany ianao ary izay anokasan'ny fonay an'izay ny teninao. Na rahan'i Jesosy no navavaka. Amen. Rehefa malala enina aogositra 570 ny fotoana tamin'ny fotoana io. Tokony tamin'ny 7 sasany maraina teonio. Ny olona amin'io miomakomana ny andeha hiasa. Misy miomakomana andeha hiasa ho eny an-tsaha. Misy ireo miomakomana andeha hiasa Abrao. No injo tampotampoka teo fiaramanidina mpiady Amerikanina iray no nanidina teo amin'ny tanàna ny Hiroshima tamin'ny fotoana io. Ilay fiaramanidina mpiady B29 na hoe bombardier 29 no injo ny saodisaody teo amin'ny lanitsy Hiroshima tamin'izay fotoana izay. Ary tsy vitany hoe ny saodisaody ity fiaramanidina ity fa nandatsaka bomba tamin'io tanàna ny Hiroshima tany a Japon io. Vokatr'izay bomba nalatsaka teo amin'ny tanàna ny Hiroshima tamin'ny 7 sasany maraina tamin'ny taona 570 izay dia rava tanteraka ny tanàna ny Hiroshima ary maro de maro ny olona izay maty tamin'izany fotoana izany. Voalaza fa tsy mbola nisy fipoahana na hery vaika indrindra afa-tsy ty tamin'ity fotoana tamin'ny 9 aogositra 570 ity teo amin'ny tantarany tany. Fipoahana zay tanàna ray manontolo mihitsy ny rava ary ny akamaroan'ny olona tao amin'ilay tanàna dia maty daholo. Ry havana malala fa tsy mbola nisy fipoahana sy fiparitahana lehibe kosa nefany nitsanga teto amin'izao tontolo izao akoatran'ny fiparitahana sy ny fipoahany azo fijaliana. Ary voalaza fa ny fiparitahany azo fijaliana no fiparitahana mahery vaika indrindra niseho teo amin'ny tantara nyty tany ity. Tsy mbola misy mihitsy ny tantara nanova fiovana lehibe atsamin'ny tantarany azo fijaliana. Tsy mbola misy toe-javatra izay nitondra fikorontanana lehibe akoatran'ny tantarany azo fijaliana. Rehefa malala rehefa andeha amono ity vaviantsa iray ny jiolahy anankiray tany États-Unis. Rehefa andeha amono ity vaviantsa ity ty jiolahy anankiray dia izao ny tenin'ilay vaviantsa tamin'ilay jiolahy hoe zao ry rangaho alohan'ny afatesako dia mba mengavy aminao aloha hivavaka amin'i Jesosy. Dia izao ny tenyity jiolahy ity tamin'izay fotoana izay manao hoe manakorotana ny firinjan'ny zavatsara eto Jesosy. Manakorotana ny firinjan'ny zavatsara eto Jesosy. Mampitsambadika ny tantaran'izao tontolo izao Jesosy. Ary tena marina tokoa izany. Atseo an-tranon'omby, atseo Kalvari izay nanomboana azy tamin'ny hazo fijaliana. Dia nokorontaniny Jesosy, nataony Jesosy mitsimbadika ny firinjany ty zao tontolo zao ity. Tamin'ny toerana rehetra nalehany, nataiza toerana nalehany, dia nampiteraka korotana
misy ireo izay niraiki-po taminy kanefa koa misy ireo izay tezitra taminy ka nanezika ary namono azy mihitsiny. Nisy izay faly taminy fa nisy kosa nefa reo sorena taminy. Nisy ireo nahazo tombontsoa manokana tamin'ny fiarahana taminy fa tsy vitsy akoa nefa reo izay very tombontsoa noho ny fisiany Jesosy. Ary eny fa na dia ny demoniaka aza dia mba nikorotana tamin'ny anjon'i Jesosy ary mahagaga na ny fahafatesana ary dia voaozongozona mihitsy noho ny azo fijalian'i Kristy mahatonga izany rehetra izany. Ry havana malala, nola azo fijaliana izay nanomboana an'i Jesosy teo amin'ny azo fijaliana teo Kalvari tamin'izay zoma atoandro tokony tamin'ny 12 ora mahery izay dia lasa nikorotana ny tsy mbadika ny tantarany ty tanty. Ary noho io azo fijaliana io dia betsaka maro amatapotsisa maro tanatin'ny 2 arivo taona ny fandimby no nanapa-kevitra andeha lalam-baovao iaina fiainam-baovao. Andeha anontany ohatsy ny apôstôly Paoly ny apôstôly Paoly dia ohatsarainy amin'izany. Taloha izy mpanenjika kristianina, mpamolony kristianina, mpanao kristianina tao an-tsanomaizina kanefa vatany vao fanena indje mandeha fotsiny tamin'i Jesosy dia ny tsy mbadika ny fiainany. Ilay lehilahy mpanenjika, mpanao an-tsanomaizina, mpamono, mpanaradian'i Jesosy no intsy fa lasa mafana fo indrindra ny fanarana an'i Jesosy. Ny tsy mbadika ny fiainan'ny apôstôly Paoly. Raha notanitsika an'izay ireo fariseo sy ireo mpitoza fanjakana tamin'ny anjon'i Jesosy dia raha notanina ny amin'ny azo fijaliana izy hoe midika inona ho anao ny azo fijaliana dia ny valitenin'izy ireo dia hoe mampikorotana izao tontolo izao, mitondra fikana fanakorotanana ary azo antoka fa izay ny valitenin'izy ireo. Ry havana malala, marina izany. Nitoza fiovana ho an'ny tantaran'ity tany ity tokoa mantsy ny azo fijaliana. Ary iza tokoa moa tsy mba voakasika izany. Eny fa na atsamin'ireo mafo indrindra aza tahaka ny apôstôly Paoly dia niova fo noho izany. Ry havana malala, ny Maty 4:20 andininy 520 marina mantsy dia miteny izao teny izao. Maty 4:20 andininy 520 zao vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe Maty 4:20 andininy 520 dia hoy Jesosy tamin'ny mpianany, raha misy ta hanaraka ahy aoka izy andany tenany sy tonja ny azo fijaliany ka hanaraka ahy. Jesosy dia miteny manao hoe raha tianao ny hanaraka ahy, raha tianao koa hiova tahaka ny fiainan'ny apôstôly, ny fiainan'ny apôstôly Paoly ny fiainanao, dia miteny anao Jesosy hoe aoka izy andany tenany hitonja ny azo fijaliana. Ny azo fijaliana marina mantsy ry havana malala dia mitondra hery manova fiainana izy io. Ny azo fijaliana mitondra hery manavao fiainana, manome lasa rehefa noho ny azo fijaliana dia lasa misy lanjana eo anatsian'Andriamanitra ny fiainanao. Na dia fiainana feny korotana azy izany tany aloha tany, na dia fiainana feny faratsiana aza izany tany aloha tany, rehefa vonona anaraka an'i Jesosy ianao, rehefa vonona ny antoraka eo amin'ny azo fijaliana ianao, dia hovainy ny fiainanao, lasa misy dikany ny fiainanao. Ary tsy fitan'izay ihany fa lasa manana fanantenana ianao. Ohatra amin'izany lay jiolahy teo amin'ny azo fijaliana izay nieritseritsy izy talohan'ny fanenany tamin'i Jesosy dia tsy nana-po mihitsy izy hoe iova ny fiainany, iova ny hoaviny manjakizay. Kanefa rehefa ny fanena tamin'i Jesosy teo amin'ny azo fijaliana izy dia hoy Jesosy taminy hoe any amin'ny paradisa miona aminao. Ry havana malala, hiatsika herinandro vaovao isika, faniriko ihany koa hanapa-kevitra tahaka ny apôstôly Paoly ianao.
iteny tahaka ny apôstôly an'ity teny ity. Galatiana toko faharoa andininy faharoapolo. Galatiana toko faharoa andininy faharoapolo. Dia zao volazan'ny apôstôly Paoly manao hoe voaomby miaraka amin'ny Kristy amin'ny hazo fizaliana aho, ary tsy izao intsony ny velona, fa Kristy ny velona atao anatiko. Fa izay velomako ankehitriny amin'ny nofo, dia hivelomako amin'ny finoana ny zanak'Andriamanitra, izay efa tia ahy ka nanolotra ny tenany. Amonjy ahy. Faniriko amin'ity enemana vaovao izay diavintsika ity, dia anjay fanapa-kevitra tahaka ny fanapa-kevitra ny raisin'ny apôstôly Paoly ianao. Ka anatin'ny enemana dia tsy anao ny velona ao anatinao, fa Jesosy Kristy ny ataonao velona ao anatinao. Ka tena hisy ny fanatsehan'Andriamanitra, tena hisy ny fanatsehan' Jesosy ny enemana izay ho diavinao. Fa rehefa Jesosy tokoa mantsy manatrika ny fiainanao, ninninna zavatra mitsanga, ninninna zavatra miseho, ninninna olana ho sejaina, dia miditsy antsehas'Andriamanitra amin'izany fotoana izany. Ko amin'ity enemana vaovao ty ary, andeha hiaraka amin'i Jesosy isika. Andeha hiantoraka eo amin'ny hazo fijaliana isan'andro isan'andro isika. Andeha hangataka ny fanatsihana isan'andro isan'andro amin'ny fiainantsika isika. Fa rehefa io Jesosy, dia azo antoka ny mombanao rehetra. Andriamanitra ane hiasa ao anatinao. Andriamanitra ane ombanao sy ny ankonanao amin'ity an'io ty. Ka tena hisy ny fanatsihan'i Kristy ny fiainanao, ny mombanao rehetra anatin'ny nemana. Ka ho mpanjesy miaraka amin'i Jesosy ianao, satria voaomby miaraka amin'i Kristy teo amin'ny hazo fijaliana ianao. Andriamanitra ane hitantsika tsiraray avy. Amen. Andeha amarantsika ny fotoana hiaraka hivavaka isika. Ray masino, misaosanao noho ny fitahinao tanatin'ny sabata tontolon'ny andro. Misaosanao ny fiarovanao ny fiainanay. Misaosanao no ireo teny izay nomenao anay. Tompo masino, hiatsika enemana vaovao izahay. Fanorinay Jesosy eo, izany enemana vaovao izay atsiana izany dia erahanay aminao. Ka tena ho hita taratra tokoa ny fanatsihanao amin'ny fiainanay ao anatin'ny enemana vaovao izay ho diavinay. Fandrinay Jesosy eo, anatin'ny herinandro vaovao izay ho diavinay, dia hainao tokoa ny velona ao anatinay. Ka amin'izay rehetra ataonay, amin'ny fianarana amin'ny asa izay ataonay, dia hiaraka aminay ianao ary hanampy anay ianao amin'izany. Tompo malalo, arovy ary ny zanakao anatin'ny enemana vaovao. Arovy amin'ny ratsy, arovy amin'ny loza, arovy amin'ny aretina sy ny zanatspika alefan'ilay fahavalo. Koa meteza ho fiarovana sy ho fialofana azo antoka ao anay ianao amin'ny fotoana rehetra. Tompo masino, tononona amin'ny anaranao Jesosy izany vavaka izany. Misaotra ray masina. Amen. Amin'ity hariva ity dia manentana antsika ny tenako hiaraka amiko anatin'ny herinandro, hijery lohahevitra manokana isika mitondra ny lohateny hoe ny hery ny hazo fijaliana. Manasanao sy ny ankonanao hiaraka hikatsaka ny hery ny hazo fijaliana ary hiaraka handeha miaraka amin'i Jesosy eo am-potso ny hazo fijaliana. Mirary herinandro feno fitahiana, feno fiarovana avy amin'Andriamanitra ao anao sy ny ankonanao. Ho eo anilanao an-tsanay Jesosy ary ombanao amin'ny fotoana rehetra. Samy ho tahin'Andriamanitra atao liavina malala izany. Oh
milaja akaro atrany mazava mahazava minizao tontolo iza oantsona ianao anadratra atrizao ilay fanelokanambarany Kristy lazao eny ambazao anaboetrantany Kristy avy amikery sy vonina itra andrandrao ny masonao miomana izao vavitsy oela São Kristy andraona akaro atrany azava aokare ny fany ramiratra akaro atrany azava mahazava minizao tontolo iza oantsona ianao anadratra atrizao ilay fanelokanambarany Kristy Jesus.